fantatro zao finisy toka fa fantatro fa fakaiky zany mbola azonao atao nampamon'olona renao nampamon'olona irikiriny arenao mbola azonao atao zany mbola azonao atao mitonga any an-danitra mbola azonao ioarana re olona efa mivavaka hatramin'izay Sironi lukuni ritani bariri Tarafini masu anduni letiki Maeleza yanao achaka umilu Ebanzinu nyatsara nilare chitu Awanatini mafi maseunyana nyare beni Itoetra ao anatintsika tsiray avy amakivaky any anatin'ny tontolo misy anao any ny fanatrihan'Andriamanitra tao anatin'ity andro sabata ity. Halleluja. Satria dia tonga eto ianao androany. Tonga eto ianao androany ry havana. Tsy fonao nolaniana tany amin'ny zavatra fa ny tontolo andro. Tsy fonao nentina teny amin'izao tontolo izao teny ny andronao. Fa nisafidy ianao tonga eto androany ary za tena teteny aminao hoe ao anatin'ny fijoroana ianao raha tory havana ka tsy miova mihitsy ny rythme anomponao an'Andriamanitra, tsy miova mihitsy ny hafainganam-pandeha, tsy miova ny fomba fanomponao. Ninona zavatra mitranga eo ankavisakavananao, eo aloha sy aoriananao. Mety be lehibe zavatra misafotofoto, be lehibe zavatra miseho sy mitranga eo amin'ny tontolom-piainantsika. Fa ny hafatanana havana fa mijoro ianao, tafajoro ianao, dia ianao tsy miova ny fomba fanomponao an'Andriamanitra, tsy miova. Halleluja. Mitandrina sabata ianao tamin'ny herin'ny tonga eto indray ianao androany. Mivavaka foana ianao na inona zava-misy eo amin'ny fiainantsika tsirairay. Miarabanao manokana tonga eto ianao androany satria aoko fantatrao fa matoa ianao tonga eto dia mpandresy ianao. Halleluja. Olona mpandresy havana ny afaka mijoro ao anatin'ny andro sabata tahaka an'izao hivavaka hitady an'Andriamanitra. Satria efa be lehibe ny fakapanahy tonga teo alohanao fa resinao zany. Tsy ny olona rehetra ny afaka tonga eto, tsy ny olona rehetra ny afaka hitady an'Andriamanitra ao anatin'ny fotoana tahaka an'izao. Fa ny olona afaka mitady an'Andriamanitra dia ny olona mpandresy, ny olona nandresy ny fakapanahy, nandresy ny fanangoleny ny devoly teny amin'izao tontolo izao teny. Ka na dia betsaka aza ny zavatra misarika ny olona, betsaka ny zavatra nisintona ny olona tsy fandray amin'Andriamanitra, tsy tady an'Andriamanitra, dia voatohitra izany. Halleluja. Satria tsy ny herinao no nentinao nanohitra an'izany, tsy ny fahaizanao na ny fahalalanao, tsy tsika no hiteny hoe izany tena mahery, tsy tsika ny havana miteny hoe izany tena matanjaka, tsy ry havana malala. Tsy ny tanantsika no mahery fa ny tanan'Andriamanitra, tsy ny herintsika no mafy ry havana malala fa ny herin'Andriamanitra nanome antsika herim-panana ahafahantsika nanohitra ny fakapanahy rehetra teto amin'ity izao tontolo izao ity. Rabanao manokana raha tonga eto ianao androany. Rabanao manokana raha tratrantsika eto ianao androany. Halleluja. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao hanomboantsika sady ny fotoana. Hitentsika androany hoe Jesosy manatrea an'izao fotoana izao ianao fa milanao zahay. Santatra toerana misy anao amin'ity androany ity ry havana malala. Tsy haiko hoe manahoana ny toerana misy anao, tsy haiko hoe manahoana ny zavatra iainanao amin'ity androany ity ry havana, fa zavatra azoko tenenanao androany dia izao.
andao tsika hitady an'Andriamanitra indray. Andao tsika riavana malala hikatsaka ny fanatrehan'Andriamanitra indray. Alleluia. Fa eo Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Ny ataon'Andriamanitra androany dia miandry anao fotsiny izy. Miandry ny olona rehetra izay mangetaheta izy anatinazy. Andao tsika hiteny Jesosy aty indray indro indray tonga eto Andriamanitra. Misaotranao fa ianao nampijoro anay. Misaotranao. Ianao no nitantana ny fiainanay nandritry ny herinandro iny. Ianao nanome anay tombonandrom-pahavelomana. Nomenao anay avokoa ny moyen rehetra nafahanay tonga eto androany hivavaka Jesosy. Nomenao anay ny connexion. Raha ianao anisan'ny olona sahirana mihitsy vao mahazo connexion entinao manaraka fotoam-bavy dia misaoran'Andriamanitra fa nomenanao zany androany. Alleluia. Raha ianao anisan'ny olona tena feno sakatsakana mihitsy ny manodidina anao, tsy afahanao manatona an'Andriamanitra ny tontolo mpiainanao, ny zavatra rehetra misy eo amin'ny fiainanao, betsaka ny sakatsakana. Zany raha teteny aminao, andao tsika hisaotra an'Andriamanitra dia tena Jesosy misaotra anao fa ninona sakatsakana teo anoloko tena mpandresenao androany. Alleluia. Jehovah Andriamanitra ndraiky zay mankasitraka anao zay telopolo mianadahy Andriamanitra tonga eto anatrehanao ty androany ity Jehovah Andriamanitra. Fantatro fa na dia olona iray monja aza mitonga eo anoloanao amin'izao fotoana andro sabata izao, tsy mba ataonao tsinitsinina Jehovah Andriamanitra. Ary zahay Andriamanitra dia tena fantatra ianao fa Andriamanitra tsy mijery ny isan'ny olona ianao, fa Andriamanitra mijery ny fon'ny olona tsara iaby izay mangetaheta Jehovah Andriamanitra. Anisan'izany zahay tonga eto androany. Tsy mba ho ataonao tsinitsinina izao etaentanay izao, izao fitadiavana ianao izao Andriamanitra atao anatin'ity andro ity. Ianao malala fa betsaka ny zavatra tokony ataonay amin'izao fotoana izao. Fa amaivanina ireny, ataonay tahaka ny tsy misy ireny, satria izay hitadiny Andriamanitra ay, satria izay tsy maintsy mihaona amin'ny Andriamanitra ay, satria izay tsy maintsy miresaka amin'ny Andriamanitra ay, satria izay tsy maintsy miain'ny Andriamanitra ay amin'ity androany ity. Alleluia. Hitsara eto izay satria ianao manome anay fitsara androany Andriamanitra. Ianao ny taona ny fananay hoe amorony rano fialan-tsasatra hisotro ny loharano avy aminao zay amin'ity androany ity. Andriamanitra, mety nisy taminay tamin'ny herinandro iny nafampana mihitsy ny herinandro Andriamanitra satria nandalo ady. Androany no andro anankiray tsara anay hisotroana ilay loharano mahavelo mahafaka etaeta ny fonay Jehovah Andriamanitra. Raha nisy taminay Jesosy tamin'ny herinandro iny Andriamanitra notahinao, mbola entiko izay nitsahatra Jehovah Andriamanitra. Hanome anao ny fisaorana sy ny fankasitrahana mitafotafo tamin'ny fitahiana nomenao anay. O Jehovah Andriamanitra, mankasitraka anao izay amin'ity androany ity. Fa tena niandry ny fiainanay ianao tamin'ny herinandro iny, tantana anay ianao, tsy namelanay irery ianao. Halleluia. Namaky ny avo izay fa tsy mahay. Afo ny vakivakiana eto amin'ity zao tontolo izao ity isan'andro isan'andro Andriamanitra, fa tsy navelanao mahay izay. Mitaniona isan'andro izay Andriamanitra, fa tsy nanafitra anay ireny satria ny tananao mahery no niazona anay tsara iaby. Tompo, manatrefeno an'izao fotoana izao ianao. Manatrefeno an'ity fotoana ity ianao androany, vonaitry ny anaranao rery ihany izao fotoam-bavaka izao. Alleluia. Tsy hisy isandratreto afa-tsy ny anaranao Jesosy aho, tsy hisy isandratreto afa-tsy ny voninahitra aho, ny fahalebiazanao sy ny herinao no hitanay eto Jehovah Andriamanitra. Misandrateto ny anaranao Jesosy, misandrateto Jesosy malala, misandrata Jehovah Andriamanitra. Alleluia. Alleluia Jesosy. Hari
Andriamanitra teo anoloanay teo alohan'ny fahavalonay ianao Jehovah-Andriamanitra teo alohan'ny fahavalonay namelananao latabatra ho anay teo anolohan'ny fahavalonay nanosoranao diloilo ny lohanay Jehovah-Andriamanitra makasitraka anao zay fa ny fahavalo te hamotika anay te hamono anay mandefa velam-pandrika eo anoloanay mandefa zana-tsipika isanandro mandefa lefona hamonona anay Jehovah-Andriamanitra fa ao anatin'izany Jesosy ny diloilonao masina nasoranao ny lohanay Andriamanitra ny latabatray no velarinao ary nataonao hitany fahavalo Jehovah-Andriamanitra makasitraka anao zay tsy sanay avy reto Jesosy miteranao zay fa tena renay fa nanomboka tamin'ny fotoana zay nanompo anao nanomboka tamin'ny fotoana zay Jehovah-Andriamanitra nivavaka teo anatrehanao nanatona anao dia nanao ny sitraponao Jehovah-Andriamanitra tsy nisy fahavalo afaka naresanay intsony teo amin'ny fiainanay raha misy olona eto Andriamanitra androany mihitsy vao tonga eto zany olona zany Jesosy hanomboka andohalika eo anatrehanao zany olona zany Jesosy malala fa ny fahavalo nanomboka andohalika eo anoloany Jehovah-Andriamanitra ny fahavalo hanomboka andohalika eo anatrehany fa izy kosa hanomboka hanetry ny tenany eo anoloany ny sitraponao Alleluia Jesosy misaotra anao zay Andriamanitra misaotra ny aminay tsy sanay avy reto Jesosy izay efa nahatsapa ny famonjenao izay efa nahatsiaro Jehovah-Andriamanitra ny fahatsaranao tsy mba anisan'ny olona mivavaka fa tsy mba nahatsapa ninina zay Jehovah-Andriamanitra tsy anisan'ny olona mivavaka fa tsisy ninina niova ny fiainanay fa zay tena mivavaka dia tena niova ny fiainanay zay tena mivavaka dia tena mahatsapa ny fanatrehanao hitanay an-tanana Jehovah-Andriamanitra hitany masonay raisy ny tananay renasy ny sofinay hoaninay iainanay isanandro Jehovah-Andriamanitra ny fanatrehanao Alleluia zay Andriamanitra raha miteny androany hoe sambatra rehefa manana anao Jehovah-Andriamanitra dia ianao mahalala tompo ianao mahalala tsy misy miafina aminao ianao mahafantatra ny tena marina hatsazonay ana fiainana na inona ianao fa tena marina zany fa sambatra izay manana anao Jesosy Alleluia misaotra anao zay Andriamanitra tena tompo anatona seza fiandrianan'Andriamanitra dia teny tompo fonay teranao Jesosy hanomboka fiainako manomboka androany hanomboka andohalika eo anoloanao Jesosy hatramin'izay andohalika teo anoloan'ny olona andohalika teo amin'ity zao tontolo zao ity hatramin'izay Jesosy fa manomboka androany Alleluia maninanao tokoa ka rehetra androany teny mandohalika afaka mandohalika mihitsy ao anatin'izany hery zany teny mandohalika aminao Jesosy Alleluia mandohalika hitsaokaranananao Andriamanitra Alleluia fonosina azapanao Jesosy yaisina rehetra mafiainako amin'ity androany ity Jesosy fonosiny fahazapanao sanay aty tonga eto androany Alleluia foazony fananay Jesosy malalo foazony ao anatinay Alleluia anatona ny seza fiandriananao dia mikoaka eo anoloana zany amin'ity androany ity Jesosy mametraka izany mambola fiainana Jesosy malalo Alleluia Jesosy fonay teranao Jesosy
Jesosy malala ny aizina rehetra amin'ny fiainako atao anatin'ity andro sabata ity ry havana malala ny aizina rehetra eo amin'ny fiainanao androany angatao hoe Jesosy rakofy ny fahazavanao ahako rakofy mety misy parti mbola tena maroka ny fiainanao mety misy parti mbola tena maizy tsy mety mazava aminao mihitsy hoe inona ny anton'izao zavatra ry havana malala angatao androany hoe Jesosy rakofy ny fahazavanao ahako rakofy afaka sandatra mihitsy ny tananao anankiroa dia teneny hoe Jesosy tiako hazava amin'izay ny tontoloko tiako hiala ny aizina rehetrarehetra manaronarona ny fiainako tiako hiala ny karazana aloka rehetrarehetra manarona ny fiainako Andriamanitra fa androany ilaiko ianao anazava ny tontoloko Jesosy foazy ny fanahiko dia ho hitako ny fahazavanao foazy ny foko dia ho tsapako ho reko alleluia fa midina eo amiko ny fahazavanao Jehovah Andriamanitra ndao tsika teny androany hoe tompo midina eto amiko ianao tena mila anao a Jesosy ilaiko ianao alleluia ilaiko ianao eo amin'ny fiainako manontolo androany dia havana malala tena tsapako efatra amby folo taona tahaka an'izao zay nanomboka ny vavaka tramoko avokoa ny zavatra ny aina natao anatin'izany fotoana voalohany ny fanenana hita amin'ny Jesosy ry hava izao ny zavatra nyteneko androany hoe Jesosy ny fahafantarana ianao tamin'izany mpamatrosa ny fahafantarana ianao tamin'izany mpamafatrosa Jesosy dia nitady ianao zay satria ianao mpamafatrosa zany mba takatray zany mba fantatray atreo ny zavatra fantatray momba anao Jesosy mpamafatrosa ianao satria zay tsy narary fatrosany misy teo aminay fa ankehitriny Andriamanitra efatra amby folo taona ty ariana tsy mpamafatrosa ianao Jesosy tsy mpanao fahagagana fa Andriamanitra ianao tompo mpanjaka ny mpanjaka Andriamanitra lehibe saro-pantariny ianao arakaraka ny arahana aminao sy valona ny taona sy ny andro sy ny volana no mampitombo ny fahafantarana ianao Jesosy androany raha tonga ianao mety mbola fahagagana ny ilainao mety marana ianao Jesosy ianao Jesosy mpanasitrana nge ianao dia sy tranao
dia vaotrozako vaony olako fampamaolana ianao Jesosy zay mbola fahafantarana hoe satria mbola tonga entinao ry havana fa za dia teny aminao androany aza limitena aza ferana fahafantaranao an'Andriamanitra fa mandehana fo dia anomboka ho tsapanao fa kay Jesosy sady mpamatrosa sady mpamaolana na ny mpanasitra na mpanafahagakana n'Andriamanitra sy tompontompo mpanjaka ny mpanjaka Andriamanitra mandrakizay tsy azo ferana ny heriny sy fahefana Alleluia notsika androany teny hoe Jesosy milanao aho Jesosy milanao foana ako na ory ana manana na mananolana na tsy mananolana Alleluia Hallelujah.
zay ny avana malala mahatonga anay tena hitanao eto foana ny avana isan'andro. Zay tsy hoe te hisehoseho aminao eto foana ny avana. Fa mahitsy zay hoe tsisy navita ny vitan'i Jesosy teo amin'ny fiainanay. Dia hitanao eto foana zay hiteny an'izany aminao isan'andro ary tsy tena hotazomina ho anay zany. Raha lilan'i Jesosy zay ny avana malala 4 taona lasa dia mbola mila anazy zay androany. Raha misy olona eto mety efa nivavaka be zany olo zany teo aloha dia niala tamin'Andriamanitra satria nieritreritra hoe Jesosy ohatrany mety ny fiainako fa tsy ilaiko intsony ianao, ohatrany tsy mila anao intsony aho, ohatrany haiko amin'izay mitondra ny fiainako. Dia matetika ianao ny avana, matetika ianao satria niferanao ny zavatra azon'i Jesosy natao teo amin'ny fiainanao. Ataontsika androany hiteny hoe Jesosy efa nitady afa tsy nahita. Halleluia. Sotranao izay Jesosy, tsisy azonay ampitoviana aminao. Kiza
mpamana malala fatsika tony mbavaka zany satria za mino fa tsika rehetrarehetrarehetra ravana efa tatsika aloko le fijoroana vavolombelona vampiselina hoe efa teny andalana andeha ho any amin'ny mpanandro andeha any amina toerana misy olona pitaizy fa tsy navelan'Andriamanitra ho tonga tany nandeha nitady amin'ny tena marina tsy nahita ry havana tsika rehetrarehetra dia efa mitady fa rehefa tonga amin'i Jesosy tsika vao tena mahita hoe ay Jesosy za tsy nahita tany ambadika tany eke za tety vao nahita dia ny olona reny ange ry havana malala matotsy tonga ao amin'i Jesosy mbola mieritreritra izy fa mahita mieritreritra izy fa mety niany fa mbola tsy fantany satria izy mbola sady tsy nanandrana izy tsy nizary havana fa amin'ny fotoana anao manandrana eo ianao vao mahita hoe Jesosy any tena nahita ka iza nahitana zany havana malala tsy mba manome vahana ny olona miverin-dalana ry havana malala tsy misy antony tokony hiverenany olona lalana ry havana Andriamanitra ry havana tena mahampahery Andriamanitra tena manohana antsika tsisy olona anankiray miverin-dalana ka hanome tsiny an'Andriamanitra zany tsy afaka manome tsiny an'Andriamanitra ny olona raha tsy mivavaka raha miverin-dalana satria ny antony be zavatra ny zavatra iaina mpivavaka ry havana mitovy ihany samy mandalo aty indraindray ary tsy maintsy samy mibata fandresena ihany koa samy mietry indraindray fa tsy maintsy samy asaratra ihany koa ry havana fa ny mampalahelo miverin-dalana ny olona ary rehefa miverin-dalana ny olona dia Andriamanitra nometsiny fa za androany teteny aminao raha hiverin-dalana ianao tsy foton'Andriamanitra zany fa fotonao ianao no te hivera fa Andriamanitra tsy namelanao irery na dia nandalo hoady azy ianao mandainga ianao raha miteny fa tsy nombanao Andriamanitra mandainga ianao raha miteny fa tsy nampahery ianao Andriamanitra satria ny herin'Andriamanitra ry havana tsy azony devoly sakanana Andriamanitra rehefa hampahery ianao tsy azony devoly sakanana Andriamanitra rehefa hanao zavatra eo amin'ny fiainanao alleluia za teteny aminao androany nda tsika nanatra an'Andriamanitra amin'ny androntsika rehetra alleluia nda tsika hideran'Andriamanitra ny tompo za kosa Jesosy hananatra anao amen alleluia mideranao zay anome voninahitra indray ny anaranao no asandratray hanevo ny fideran'izay rehetrarehetra Jesosy amin'izao fotoana anevony vory amin'ny toerana anankiray zay dia tsy aiza koa zany fa eo amin'ny fanatrehanao Jehovah-Andriamanitra eo no misy ny amfanatfonana eo no miseho ny fanatrehanao alleluia amen eto amin'ny vonainao amin'izao fotoana manome voninahitra anaranao no sanatray Jesosy no asandratray amen tompo anevony fidera misy hery afana maneho ny fanatrehanao ny fanatrehanao tsika rehetra misandratra tombo Jesús
Havana malala zany avana ndrany rehefa tao anaty vavaka dia tena reko mihitsy havana malala tsaroko avokoa ny zavatra rehetra saika tadidiko ny lalana rehetra mivakivakiana nandritra ny 7 taona tena hoe nanompoana an'Andriamanitra ravana izao ny zavatra mba hitako. Halleluja. Zaraiko aminao androany aretiko ampaherezana anao hatonga anao ry havana malala hanana fahasambarana hiaraka amin'Andriamanitra. Ny olona anankiray ry havana be dia be ny kristianina fa tsy sambatra miaraka amin'Andriamanitra, tsy sambatra. Fa za teteny aminao fa zay sambatra satria zao isika dia noarin'Andriamanitra tahaka ny hazo anankiray, hazo maniry. Dia ny zavatra hitako ry havana atao anaty vavaka dia mahita hazo lavabe anankiray dia mamaka mafy be mihitsy ny fakany. Dia iny fakany iny misandrahaka ny anatin'ny tany lavabe lavitra be any, tena misandrahaka be mihitsy ny fakan'ilay hazo dia mamikotra be amin'ny tany. Dia io hazo mijoro io misy ravina be dia be maitso mavana. Dia misy fotoana io hazo io havana mijoro tsara, tazanao daholo ny raviny sy ny sampany rehetrarehetra, tsisy mihetsika fa eo. Fa misy fotoana io hazo io misy rivotra mifofofo. Dia rehefa mifofofo ny rivotra dia mihetsiketsika be io hazo io, mihetsiketsika kavia akavanana mihetsiketsika. Dia ny zavatra miseho misy ravina mitsana, izay ravina malemilemy dia mitsana daholo, izay sampana malemilemy dia mitsana daholo ao anatin'iny hazo mihetsiketsika be iny ry havana malala. Iny tafidrivotra iny ilay zavatra manozongozona, iny tafidrivotra iny ilay fakam-panahy, iny tafidrivotra iny ilay ady lalovana. Ady lalovana iny hazo iny tsy isan'andro isan'andro iny fa misy fotoana misy rivotra mifofofo. Fa ny zavatra mahafinaritra dia zao ilay hazo rehefa mihetsiketsika miakavia miakavanana dia zao ny zavatra hitako. Arakaraka ny mahamafy ny fitsokan'ny rivotra ry havana malala no mahamafy ny fihetsiketsehany iny hazo iny, ary mahita an'iny hazo iny dia takany mahita tanana miofaofa manao hoe voninahitra aneo anao Andriamanitra. Ny rivotra mifofofo mikipilipily ilay hazo fa tahaka ny miteny iny hazo iny hoe Andriamanitra ao misandraty anao. Halleluja. Tahaka ny tanana miofaofa eo anoloan'Andriamanitra miteny hoe Jehova lehibenao, mihintsana ihany izay mihintsana ny ravina malemy, mihintsana ny sampana malemy. Fa ilay hazo mijanona eo miofaofa iteran'Andriamanitra. Ry havana, izany androany te hampahery anao io tafidrivotra eo aminao io
tsy haiko inona zavatra mety mahazo anao amin'izao fotoana izao. Fa ndao tsika mba hianatra ry havana. Ndao tsika hianatra ho sambatra miaraka amin'Andriamanitra ry havana malala. Maty antoka ianao raha mivavaka nefa ianao tsy sambatra ry havana. Aleo ihany tsy mivavaka raha tsy mahatsapa fahasambarana. Fa ny ahatsapana fahasambarana androany dia zava. Na dia mifofofazany rivotra. Aleo ny tananao hetsiketsika foana iofahofa ho an'Andriamanitra. Itenenao androany hoe Jesosy sambatra fa manana anao. Ninona zavatra mitranga? Ninona zava-misy ry havana? Ninona zavatra lalovana eto amin'ity fiainana ity? Halleluja. Za te hiteny aminao androany fa mbola azonao atao ny mitera. Mbola azonao atao tsara mihitsy ry havana ny misoka-bava. Manome voninahitra an'Andriamanitra. Azonao atao tsara mihitsy ny tsy voasaka ny zava-misy. Halleluja. Totsika hiteny androany hoe Jesosy za tena sambatra fa manana anao. Tena sambatra indrindra. Halleluja. Fa satria za manana anao Jesosy. Sambatra ufama nanana haruku tukiku fialufana uai nanda uai aziza rechiza ampiwai kiana sansimana sambatra izay manana anao. Zary havana tena teneniko anao. Ampianary havana mahazanak'Andriamanitra. Fa tsy mba olona mitsiriritra fiainan'olona izany ary havana. Tsy za mihitsy ny olona hoe hanome tsiny an'Andriamanitra dia mitsiriritra fiainan'olona dia hiteny hoe Andriamanitra fa maninona ny tsy mba ataonao ohatra ny anina. Tsy ry havana. Tsy sambatra ry havana malala. Ampianary fa zanak'Andriamanitra. Tsy zavatra ahiko mihoatra an'izany. Ary tena mahafa-po ahy ny fiainako.
mety amiko ny zavatra tondraan'Andriamanitra. Halleluia. Ampy ihany fahasoavan'Andriamanitra riavana. Ndraindray tsika marary ny fotsika hoe Jesosy io. Za hoe Jesosy dia mba mivavaka ihany efa nitohatra izao. Riavana. Atavy anatin'ny sainao androany fa zanak'Andriamanitra. Raha misy olona tsy tokony hitsiriritra fa ho tsiriritina dia ianao. Halleluia. Ny Andriamanitra ao anatinao io ange riavana malala. Tsy ananan'ny olona ange io riavana. Harena ange io riavana malala. Nahoana ianao no tsiritra olona? Andrano ny tenanao Andriamanitra hoe malalako ianao. Halleluia. Malala eo imasoko ianao. Tiako ianao. Be voninahitra ianao sady tiako. Halleluia. Jesus. Halleluia.
mitrangenao ry hafany Israely ry havana teneny mihitsy hoe miverena amiko ry Israely fa za ihany mivadinareo za mivady alleluia ny malala ny tenenana an'izany ry havana ny zanany za androany ty ampahery anao aho hoe tsy zavatra tokony hampatahotra anao tena tsy misy ry havana malala avy aloha Andriamanitra hitantana anao raha miantso anao izy dia miantso anao mba hitantana fa tsy miantso anao hampahory tsy miantso hampijaly fa ny ten'Andriamanitra dia milaza fa ianao ilay efa notantanako avy any amin'ny farany sisiny avy any amin'ny farany tany alleluia hoentin'Andriamanitra ny fiainanao avy aloha Andriamanitra hitondra ny fiainanao alleluia loatra tsy mitira mahafinaritra be ty hoe Jesosy Nous sommes les lions. Tomboka vatsa eo am-pelatanan'Andriamanitra ianao tsy arian'Andriamanitra izany ianao ianao raha fanaza matahotra fa Andriamanitra tsy manala anao tanora taloha izy Davida anitra ao ankehitriny fa tsy mbola hitako izay marina ka nafoy nahoana ianao no afon'Andriamanitra alleluia tsy misy aza mitonikina rahatsika manao zany izany anasitrana fa tsara ianao sady mpanao tsara sady mpanao tsara fitiavana mandraky izany fitiavanao anahy fitiavanao anahy ka izany nampaharetanao ny famindramponao tsika rehetra fa efa vita tomboka vatsa vita ankananao zany tsy misy marombaka tsy misy marombaka tsy misy marombaka tsy misy marombaka anadilanao anahy pasoavana mandraky izany efa lazainao taminay fa ino efa vita tomboka vatsa ankananao zany Jesosy tsy misy marombaka tsy misy marombaka tsy misy marombaka tsy misy marombaka isanandro manambinanao anahy soavana mandraky izany no lazainao tamina lazainao ny famarinany famariny izahay ahita voninahitra handray valy mavaka fitahina tretry fa iny efa vita tsy misy marombaka tsy misy marombaka tsy misy marombaka isanandro manambinanao anahy fasoavana mandraky izany no lazainao tamina ino ankananao zahay tsy misy marombaka tombo alleluia isanandro fasoavana mandraky izany no lazainao tamina Jehovah nandefanty fikasana ho anahy fa zanaka tianao fonao tsy arine fa malala amponao tanteraka fa indro efa vita tsy misy marombaka tsy misy marombaka isanandro manambinanao anahy fasoavana mandraky izany no lazainao tamina fa indro ankananao zahay tsy misy marombaka tsy misy marombaka isanandro
Halleluja. Tsisy marombaka ianao ry havana malala. Tsisy marombaka anao zany tsony eo ihany tsisy marombaka. Be dia be ny olona ry havana malala eo am-pelatana ny vola sy ny arena fa mbola rombahany devoly ny fahasalamana. Rombahany devoly ny fiadana. Be dia be ny olona eo am-pelatana ny voninahitra. Eo am-pelatana ny tanjaka. Farombahany devoly ny ara-pitiavana. Rombahany devoly ny zavatra hafa, ny fifankatiavana sy ny zavatra maro samihafa eo fiainana. Fa rehefa am-pelatana an'Andriamanitra ianao, tsisy marombaka. Halleluja. Tsisy marombaka. Tsisy voarombaka ny devoly zany ry havana ny fiainanao manontolo. Za ty ampahery anao androany. Halleluja. Andao tsika hanompo an'Andriamanitra ry havana. Fa tsisy fahatantoko ao amin'i Jesosy. Tsy misy fahatantoko ao amin'i Jesosy. Hiditra amin'ny fiderantsika amin'izao fotoana izao. Halleluja. Halleluja. Tsika rehetra manana fotoana mahaliana ny antsy n'Andriamanitra androany. Aina. Ewa tsika rehetra. Halleluja. Ifianako efa vita sy ny tontolony. Enough, me tani gifte si me tondolumi. Ewa tiketa. Asai faga panaye natwati tampaka. Lazai kuna zifazi zawadi afake. Sama naftana. So much
Amizay zay hitanareo tsara kay hoe zay ty mandihy be mihitsy ato e. Halleluja. Sao dia venareo fa tsy mandihy mantsy zay. Fa manentana fotsiny. Amin'iseo kely mihitsy zay dia amizay amizay hitanareo mihitsy hoe kay zay mandihy. Halleluja. Andao ataontsika ty raha mahafinaritra be ty. Atao anaty fiderantsika hifaly tsika. Halleluja. Ataontsika ty raha mahafinaritra be ty hiderantsika an'Andriamanitra tsy teneniko mihitsy le ina. Tsika rehetrarehetra andro kely aloha aza misy miala hifalitsika. Halleluja. Fotoanan'izany androany tamin'ny andro zao tsika tsy afaka tena nandihy firy satria tena tao anatina androanana tanteraka fa androany tsika tena hifaly. Halleluja. Halleluja. Eo ary I've been
mihoatran'izao ny anato izy miteny iny Halleluja. mahafinaritra be zay miny fa tena mandina reo any atokantrano any. Halleluja. Satria matianiko tsika raha tsy mifaly revana ato amin'i Jesosy ny tena misy fifaliana. Aleo ny olona hitazana ny olona reny any amin'ny disko ny hitondrany azy fa ny antsika ato amin'i Jesosy. Halleluja. Ato ny tena fifaliana pura ato revana malala tsy miaroaro zavatra hafa. Aleo fiderana farany tsika satria hijanona eto foana fa nefa manapetra ny fotoana farany melohan'ny hidirantsika ny ten'Andriamanitra dia hidiran'Andriamanitra tsika. Wala mpinaka ao mosira fianganana any amin'ny avinindra adiny farafarany fitoeran-taona mitandry anane mipetraka amone seza fiandrianana mitandry fitoeran-taona Hallelujah. Mipetraka amone zao rehetra izao angalatra tiromvato amin'ny fitoerana hoan'ilay mipetraka amone zao rehetra izao angalatra tiromvatirone fa amin'ny fitoerana
Halleluja. Minao fa nahery mira fa nahery anao a tao anatin'izany zavatra nionatsika zany a zany fidérale ny ainatsika zany minao fa napelanao zany a raha aty aminay manokana de ny fiainanay miaraka amin'Andriamanitra ty tsy akosobolana ary tsy endrika ivelany ihany koa fa ny zavatra iainanay a de tena iainanay a any anatinay a any anatin'ny tsokanay a any anatin'ny tsokanay anatin'ny toeranay anatin'ny nofinay a ny fideranan'Andriamanitra sy ny vokatra zany. Halleluja. De minao fa nandray anjara ianao tanatin'izany fiderana zany a ry havana malala ary tsy verimaina na de tsy ambokondray mitete io ara tsy io avelan'Andriamanitra verimaina io ry havana malala raha Andriamanitra nandoranao a izy zany. Halleluja. Milo zavatra eza de vavaky tsika aloha ary miravanao tsirairay avy a zay tonga eto miaraka aminay amin'ny androany ty a de matoky a fahazo elindray tsika miary eto a amin'ny androany ty zao tsy Andriamanitra fanatreha ato anatin'ny fiankofana sy ny fiderana fa za mino fa mbola tsy ambaka an'izany a ny fanatrehan'Andriamanitra ny tokantranontsika any amin'ny tenin'Andriamanitra amangy anao ny Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny amin'ny androany ty ko raha ivavaky sika amin'ny androany ty de andaotsika ravana mbola samy angataka sika hoe Jesosy a mitenena amiko ndray ianao androany sambatra anao raha hitenenan'Andriamanitra ny olona tena miala maina anaty fotoam-bavaka ry havana malala de ny olona tsy nandray afatra fa ianao androany a mitenena hoe tompo mitenena amiko androany a ataovy mandray ny feo anao androany ary nareo koa mba hitondram-bavaka mba misolo vavan'Andriamanitra tokoa eto amin'ity androany ity ivavaka arytsika amin'izao fotoan'izao Jesosy a misaotra anao satria ny fahasoavanao de ndretorezay tafavory eto androany misaotra Jesosy satria fantatro fa eto ampovoanina eto ianao amin'izao fotoan'izao any amin'ny tokantrano rehetra zay manatrika izao fotoam-bavaka izao ianao Jesosy a de fantatro fa mikasika ny tsirairay avy ary androany de anokatra ny masom-pananay ianao ka androany Jehovandriamanitra de ho tafepitany anatinay aniry aty anatin'ny fonay ny teninao misaotra Jehovandriamanitra misaotra ary de mankasitraka de vory Satana sy ny fanatrehana ratsy rehetra any amin'ny tokantrano rehetra zay mandray an'izao fandaran'izao de tsy manakely tsy manam-pahefana roany tsy anakely tsy anam-pahefana fa amin'ity androany ity de fanamasinao ianao no anodidina anay tsirairay avy a ho voninahitry ny anaranao misaotra Jesosy malala de raha sy ny aja misaotra sy ny voninahitra efa nao hatramin'izay de mandrakizay a. Halleluja. Amen. De ataontsika zany raha nataontsika teo averintsika le teo mahafinaritra be le hoe malala io masoko ianao de za te apailanao koa androany hoe tena malala io mason'Andriamanitra ianao tsy misy tokony hampanahanao a fa malala io mason'Andriamanitra ianao a de mahereza anao hotahin'Andriamanitra ianao. Halleluja. Ianao le direntsika amin'ny tenin'Andriamanitra de tsara fantatrao aloha fa malala an'Andriamanitra ianao. Halleluja. Say
avela avela antenao alleluia amen apaka misatan'andriamanitra ianao le manaraka amen sotra jesosy mampananao alleluia ina tokony hampananao ry avana malala tsy misy tokony hampananao ary somary maneno kely ny ambalina kely vetivety a alleluia ndao ary no ten'andriamanitra tsika ifampaheritsika amy tendroany ty a tsika moa vavy ny fahadianina tamin'ny herinandroany ohatry tsika tena atao anaty anoanana mihitsy ary raha olona nijery atsika hoe inona moa zany jesosy ny ozy ny olona hoe inona moa zany mba vokatry reny zavatry reny a de ifampaheritsika androany amy vokatry zany voninahitra n'andriamanitra ihany koa aloha ilazana amitsika fa ho avy ndray iverina indray ny fandaratsika ao amin'ny iverina tsikelikely moa zany efa fenofeno moa zany ny any de tsy indraindray a de mba iverina ndray tsika ohatrany tamin'ny 2018 a mba hanao fandarana ao amin'ny Madagascar TV ary anisan'ny zavatra resahako anatin'ny Madagascar TV koa izany zavatra zay resahantsika androany izany saingy nareo aloha ny atao mahazo tombony voalohany tain'andriamanitra re tsika tsirairay avy matoky sy mino fa mahery tsara daholo tsika rehetrarehetra matoky sy mino fa tsisy maty ny anoanana raha nifadianana 3 andro ary ny fivadikanina tsy mahafaty a ny fivadikanina de mandreraka ny vatana fa mampatanjaka ny ara-panaka de mahery azy daholo a isika tsirairay avy a izay miatrika an'izany mahery zay koa nareo zay miaraka aminay eto androany fa tsy mivoky tokoa nareo raha tsy voky a am'ty androany ity ijery fiafarana tantaran'olona anankiray tsika de fiafarana tsara halleluia ijery tsika ny bokin'ny Joba toko 220 Joba toko 220 azafady ny andin'ny farandrindra amin'ny Joba zany ny toko farandrindra amin'ny Joba no vakitsika androany ary andin'ny 220 ovakiko aminaran'i Jesosy miraha zany de miarahaba atsika rehetrarehetra Rodine Maria Tina Malala Yando Nirina Marijo Mami Berta izay rehetra voatonikeo to Erika Raky Nirina Zafimanana tahiny Jesosy daholo tsika rehetrarehetra Fleur Cotre Emelovely isika tsirairay avy a itody raha onososy rasoeriniena de tahiny tompotsika tsirairay avy faly foana zay mahitanareo a faly sady tena feno fifanina Nurina Welniska androany zao zany vitako teto tonga de fantatra foana mantsy raha voveto raha vanarina sarotsarotra tononona anabaviaina Eliana tahiny tompo daholo tsika rehetra jaotina tafita soa hoy ten'andriamanitra hoe Joba toko 220 ary Jehova nitany ny hafarany Joba mihoatra noho ny voalohany ka nanana ondry amanosy 4,000 amby ray alina sy rameva 9,000 amby 2,000 izy ary briky vavy 1,000 izy halleluia amen fa iaraha malala
raha malala fa tsy zany neritreretinao fiainan'ity lehilahy ty raha manomboka mamaky tsena joba toko voalohany ary lalandavitra sy ezaka be mihitsy zany mamaky tantarany joba zany ry havana malala satria any amin'ny andininy voalohany ihany any amin'ny joba toko voalohany manomboka amin'ny andininy voalohany hatramin'ny fahaefatra no mba misy zavatra tsara teo amin'ny fiainan'ity lehilahy ty ny tena marina de zao ity lehilahy ty a de lehilahy tena natahotra an'Andriamanitra ary lehilahy tena mpivavaka ity joba ity fatadaza anao mahatonga an'izy io fatadaza de zao tam'izany a ny olona avy any Egypta sy hatrany amin'ny onony Eufrata ilay volazan'ny rehefa mamaritra an'izany mponina zany ny olona ny mpanoratra baiboly de ny zanaky ny tatsinanana tena laza tamin'ny fananakarena nalaza tamin'ny fananakarena ary ijoba nefa de mahavarina fa tsy mena mitata am'ireo vetivety ny momba ny joba ny joba toko voalohany ny voalohany ny am toetra ny toetra joba sy ny voaloha toetra sy fizaha toetra izay azo voalohany andiny voalohany nisy lehilahy tany Ozy joba no anarany ary marina sady mahitsy zany lehilahy zany sady natahotra an'Andriamanitra ka ny fadiny ratsy ny hanina tsy hoe ratsy tsara tsika mihinan-kanina fa misy fotoana reva n'io hanina io ratsy satria rehefa diniatsika de tao amin'ny hanina tao daholy no nilalatsaka ny akabetsahan'ny olona fitiava-kanina no nararaka ireo mpanompon'Andriamanitra maro tao baiboly Esau voanemba ray baolina voanemba ray vilany de atao ke ray vilany tsy manino ray casserole no nararaka zany Esau zany ka raha mitsorany tsodrano ny elan'ny zanak'Israely teo amin'Andriamanitra voky aminy izy de ny anatavy tena melitaka ny mpanjaka rehefa tamin'ny andron'ny Daniel de nahita soratra teo amin'ny rindrina milaza efa voaisa ny andronao nolanjaiko zany ka indro tsy ampilanja teo ampanaovana hanina navoaka ny daoly ny fitaovana tao amin'ny tempoly ny fanakamasina ny couvertny tempoly netiny nanaovana finanan-dratsy inona ny tao an-tsainy Saoly ry havana malala rehefa tsy namony ny agaga sy tsy namony ny matavy tamin'ireo Amalekita de rehefa dinianao de ny fiafarany de hanina daholy hanina tsy ratsy ny mihinan-kanina fa ny diso ty hanina ry havana de ratsy ary ny fitiava-kanina de anatononao an'Andriamanitra ary ny olona mpifady hanina de manana toetra anankiray ny olona efa zatra mifady hanina de manana toetra anankiray na mihinana na tsy mihinana ohatry mandendeha ho azy ohatry tsy de olana zany hoe tsy tafasakafo tsy de olana raha teo zany mandalo aty ka tsy misy sakafo tena lazaiko anao zany misy olona tsy mety aminy tsy ho vitany zany ifady hanina tsy sakafo zany fa mafy loatra aminy misy fotoana rehefa mifady hanina ny olona de asian'Andriamanitra mivoaka am'izao tontolo zao mihitsy koa ry havana malala minany ianao hanina fa misy ny fotoana aza ataonao zava-dehibe tena hoe voalohalarana eo amin'ny fiainanao ny finanan-kanina sy ny hanina sy izay mitondra hanina eo aminao indrindrindrindra tandremo sao manaraka an'izay mampiana ny fitadiavanao an'Andriamanitra azahako manokana faly na vita ny fiadikanana telo andro iny tsika fa lay satria ho hitanareo fa tao baiboly nge ry havana malala ny hijery vetivety tsika rehefa hoe efatra eo na 5
vokatry ny fifadikanana de afaka ampaheranao ianao zay mety tsy vola tafiditra tamin'iny avy ndray fotoana ifaditsikanana amin'ny heritaona de tonga avy am'izay fa zao aloha zavatra voalohany idirako amin'ny joba ny fadiny ratsy joba ary joba de olona matetika mifady hanina nefa joba de olona manan-karena zao malaza ten'Andriamanitra ary niteraka fito lasy fito vavy izy ary fananany de olona manao sy fito arivo sy rameva 3,2 sy briky vavy 500 ary mpanompo maro be ka de nanan-karena be mihoatra noho zanaky ny tatsinana rehetra izy izany lehilahy zany zany hoe tao Egypta sy tao amin'ny tanàna rehetrarehetra any atsinanana de manan-karena ny olona tsy mirarahana zany mifady hanina zany tsy mirarahana zany hoe mandeha manao tepoly zany ka mafoy amin'ny asan'Andriamanitra zany nendreny manangona le taony de manan-karena be izy fa hay joba ry havana malala zanak'Andriamanitra tsy ambakany zany mbola nanana no reny olona reny izy fisy tsy mitenteny tany nanana tany ke nisy olona manana be dehibe ampetrapetraka any izy alleloia zany ny fiainan'ny joba zany hoe i joba zany de efa hatram'izay notahin'Andriamanitra izy saingy no makivikivy rehefa mamaky ny tantaran'ny joba ianao de manomboka eo amin'ny 15 fotsiny no misy zava-mahafinaritra voalaza momba ny joba fa manomboka eo amin'ny 9 teo amin'ny adevitra nataon'Andriamanitra sy ny devoly de manomboka makivy manomboka tsy mahafinaritra satria nomboka teo de anomboka fiainan'olona ohatry ny simba ohatry ny potika rehefa nandeha ny fotoana de nisy ny zavatra zay nitranga tamin'ny fiainan'ny joba fizahan-toetra ngeza be ary io fizahan-toetra io ry havana malala de tsy nisy na de olona ray aza na fantatra fa fizahan-toetra io afa-tsy joba rery ihany joba rery ihany sisa tsisy olona ny comprendre an'Andriamanitra tamin'io fotoana io afa-tsy joba rery ihany ilay ny tenina na hoe na de amono azy izy de mbola ifaly amin'ny na de amono azy any Andriamanitra mbola ivavahako foana io manina ianao raha miala amin'io Andriamanitra io izy vadiny ray nolazain'ny fahadala misy lehilahy anankitelo tonga nampahery an'ny joba de fantatsika tsara zany tantara zany fa misy zany atao hoe Elifaza, Bildada, Jofara nampahery an'ny joba reto olona reto de zao ry havana malala tonga teo izy ohatry ny ampahery ny tena tanjony fa ny tena marina na metsiny any joba ary ny tsara ny joba ireto lehilahy reto ny tsara ny joba izy ireo satria zao zareo mieritreritra ry havana malala fa zavatra tsy tokony tonga amin'ny fiainan'ny olona ny tonga tamin'ny fiainan'ny joba raha mamaky tonga antsika ry havana malala tonga teo izy telo lahy de ohatry hoe mampionona ohatry hoe manome teny mampahery fa ny tena marina sady manitsy any joba ihany hoe ovay ny fomba fanimpona fa misy zavatra tsy milamina ny nataonao tany amin'ny fomba tsy miangatra amin'ny fotsy miangatra mety mba ohatran'io koa ny tenenitsika teo izy telo lahy sady mandinika ny zavatra mitranga amin'ny joba tsara fantatsika fa reto telo lahy reto de olona mpanompon'Andriamanitra reo mahay tenin'Andriamanitra ireo efa miaraka amin'Andriamanitra reo ary rehefa nahita ny fiainan'ny joba ry zareo nahita ny zavatra mitranga de zao ny conclusion ry zareo zao ny zavatra fehatra potika ny fiainan'ny joba inona napodika ny fiainan'ny joba niara tamin'Andriamanitra io fa mandainga marina zany ke ireo ke ravanareo olona ke namaky ny salamy 7:70 reke vakitsika ona tenen'ny salamy 7:70 tenin'Andriamanitra any ke no vakiny reto olona eto fa tsy mitsaratsara fotsiny reto olona eto na mitsara ny joba salamy 7:30 de ampitovindrareo amin'ny fiainan'ny olona zany ny tsy aketraka ny olon'Andriamanitra raha mahita ny ratsy fanahabinina de zao zavatra tenen'Andriamanitra Andriamanitra mahasoa ny Israely tokoa de madio fofa za
saiko bolasina ny tomboso saiko solafaka ny diako satria ny alina mpriere raha nahita ny fiadanany ratsy fanahy fa tsy misy fanahitana ny amin'ny fampatesany ary fatratra ny heriny io zavatra rehetrarehetra teneniny io ry havana malala any amin'ny farany any dia milaza sy miteny fa fiainan'ny olona ratsy fanahy dia mety be aloha dia avy eo amin'izay a mipodika sy miarava tena dinika zany ry zareo tena dinika ny fiainan'ny Job izy tsy niteny tamin'ny Job amin'ny vatana hoe ianao ty tena fa niezahany zareo na itsy hoe ianao a rehefa manompo an'Andriamanitra ianao a miseho anao tena masina loatra ianao miseho anao tena ohatr'izao loatra ianao nefa ianao ao ambadimbadika ao mieritrereta fa misy zavatra tsy sitrapon'Andriamanitra ataonao ny natonga ny zareo ny tsara ny Job ary havana malala tamin'ny mbola nety teny zavatra nataon'ny Job dia resy lahatra ny toloreto fa mivavaka Job dia resy lahatra ny toloreto fa tena mita Andriamanitra fa rehefa potika amin'izay ny fiainan'ny Job ary havana malala dia izao izy tsy ametsiny an'Andriamanitra hoe Andriamanitra mitantana tsy mahay fa tonga dia mitodika tany amin'ny Job ny masony zareo dia niteny hoe misy tsy milamina atao aminao misy rehefa vakitsika ny tantaran'ny Job dia eo izy rehetrarehetra mifamalimaly amin'ny Job eo sady mody miteny fampaherezana ihany no mametsy indrom-paingotra no manameloka sy ny sisa misy lehilahy anankiray rehefa ohatrany hoe i Job dia mifamaly tamin'ireo telo lahy reo a Elifaza, Bildada, Zofara dia misy lehilahy anankiray atao hoe Elio izy indray zany mba ohatrany hoe nitsangana nanelanelana dia miteny hoe Elifaza sy Zoara sy Bildada nareo kosa tsy mety ny ataonareo a Job ange olona mivavaka ohatr'izao hoe sa mahita ny eto isanandro fa mivavaka io ohatr'izao dia avy indray izy mamely an'ny Job na izany kosa aza ekeo ny fahotanao na izany kosa aza dia miseho masina loatra ianao fa mba ino ihany ny teny retotelo laza itianao reo fa tsy tsy tianao hitanao rehefa tena mbola atao ary ny compte mbola nametsiny a mbola nirona tany amin'izy telo lahy ihany a mbola tany amin'ny côté an'izy telo lahy ihany a ity Elio ity rehefa mba somary mody nanelanelana zany hoe nametsiny any Job ary miteny fa ao ambadika io zavatra io misy zavatra ratsy nataonao ry Job mandainga anao eto masina ianao mody mivavaka be ry Job fa Andriamanitra tsy olombelona ka andainga ka Andriamanitra ry havana malala ozy ry zareo Andriamanitra zao hoe raha lahy miteny fa fahafatesana ny tambony eto Luka 4:13 afaka itsika Luka 4:13 aonao izy Jesosy Luka 4:13 ny voalohany ka hatramin'ny fahatelo tamin'izany andro zany dia nisy sasany teo amin'ny nanambara tamin'i Jesosy ny najony Galiliana izay noaroaroan'ny Pilato tamin'ny fanatiny sy ny rany ary Jesosy namarika anao taminay ataonareo fa ireny Galiliana reny no mpalota metra noho ny Galiliana rehetra satria nozoiny ny zavatra zany izy tsy hoy za aminareo fa raha tsy mibebaka ianareo dia horingana tahaka azy koa ianareo rehetra any hoe Andriamanitra mandringana hitanareo mahita olona ohatra hoe olona mahantra be reny tsika na sahirana be reny zany dia rehefa miteny amin'ny zanatsika mianara tsara sao dia lasa ohatran'iny Jobange ry havana tena saika lasa hoam-pitenenana ratsy teo amin'ny olona aza mba mivavaka be ohatra ry Job zany ka manaonao foana fa reny ny efarany satria ny olona dia tena resy lahatra sy tena resy lahatra fa nanaonao foana i Job ry havana malala za nefa ty ampairanao androany zay ny hevitry ny olona raha ianao ny Job inona no hevitrao Job ry havana tsy laitra kisoka izy fotoana ireo telo lahy reo miezaka manampatrambatra raha vakitsika ny amin'ny Job 2:13 andininy fa 2:1:30 any amin'ny faran'ny Job 2:1:30 zao voazaitry ny tenin'Andriamanitra tapitra ny tenin'ny Job tapitra ny tenin'ny Job
nisy zavatra lavabe ny teneniny teo. Anisa zany eny amin'ny hoe andiny toko faraika amin'ny tempolo andiny faefatra motsy tsy Andriamanitra va nijery ny lalako ka manisany diako rehetra. Raha ta inona andeha tamin'ny fitaka nanesaka tamin'ny fahafatezana eka ne ka olona anjain'Andriamanitra mizana ny fahamarinana de ho fantany ny tsy fananako tsingy. Jehova ry havana malala tena sany tendry. Ny olona zany miteny beba ianao ndana misy zavatra tsy mety fa regleo amin'ny olanao sy Andriamanitra. Jehova tena sany tendry. Alao zalanjainy amin'ny mizana ny fahamarinana. Andriamanitra manana ny olona mizana ny fahamarinana io. Ianao rehefa ohatra ianao hoe enjea amin'ny olona, rehefa ohatra ianao hoe ampangain'ny olona sy aratsian'ny olona ka apetrako tsara zavatra tsy marina le izy, ianao ihany mahafantatra. Ianao ihany mahafantatra ny hoe marina io na diso tsy ny olona mpijery Facebook bebe ny olona manana ady de samy manao ny teneniny eo amin'ny Facebook eo. Ka voangelikely ny hitanamako anankiroa tsy mifakazo. Mpinamana zay telo taloha de lasa misy disadisa izy raha de eo amin'ny Facebook eo mifanasa vangy eo niteneniko nefa rany atsaharo azo ndana hoa regleo anao antanareo amin'ny raha lahy fa etinareo de samy aka sitraka amin'ny olona mpanao Facebook eto ka mpanao Facebook nge ry havana samy manome sitraka ny olona tsirairay avy. Fa ianao rehefa misy ohatry aza mamaly ianao ny ataonao de tsotra. Atsy hoe Andriamanitra zahay akatra eo ambon'le mizana ny fahamarinanao. Za misy fotoana ohatr'izany, za manana olona manana ady aman'olona. Satria tsika de manana ady aman'olona. Na de olona tena Andriamanitra ataovy zay havananareo amin'ny olona rehetra, de misy fotoana ianao manana fahavalo tsy ohatra zao ianao io zao na de mivavaka azy ianao mino fa malaelo anao raha misy mipirate ny comptenao. Ohatra zany, piraten'olona ny comptenao de jeren'ny olona dao ny message zay alefanao zay mba resaka any amin'ny farany zay mba secret indrindra anao de hitan'ny olona mambolana, mino fa tsy faly ianao na mpivavaka ianao na tsy mpivavaka. Nalahelo be tamin'izany, anisan'izay fa ny any zavatra nataoko de zao. So de teniko Andriamanitra tena za hiakatra eo amin'ny mizana ny fahamarinana io. Tena tsara ao zay Andriamanitra. Ka i Joba ry havana malala, alao Andriamanitra ny tsara. Toy izy Joba. Engane ka olona anjain'Andriamanitra eo amin'ny mizana ny fahamarinana de ho fantany. Ry havana malala. Tao anatin'izany toko faraika amin'ny telopolo zany Joba ny tena raha tahiny ka manisitra ny tanako aporin'ny kabody. Sady hitako fa nisy ny andany tamiko teo mbavany. Joba zany tena nanamartena tapitra ny tenin'ny Joba de zao tenin'izy roa izy andiny faharoa amby telopolo ao amin'ny Joba toko faharoa amby telopolo andiny voalohany. De ary nitsahatra tsy namaly tsony izy telo lahy satria nanamartena i Joba. Halleluja. Ratsy zany manamartena zany sa tsara? Ratsy zany. Nefa ry havana malala de nataon'ny Joba. Nataon'ny Joba satria zao. Retolo reto re diso te hanamerika ny Joba sy ny Andriamanitra sy ny fomba fitantanan'Andriamanitra azy. Misy fotoana manamartena kely ihany. Ry havana malala. Rehefa mivavaka tsika de mahavariana fa ohatry misy olona tsy faly aminao rehefa mivavaka izany ianao. Miorganize magnano hoe baly fa tonga daholo ny olona. De mikarakara indray ianao fivadikanina na fivavahana. De ho hitanao raha tonga daholo indray ny olona fa tsy tonga ny olona. Za teteny aminao. Ny fahitan'ny olona anao io mivavaka io ohatry hoe olona manao ratsy ianao. Ohatry ny hoe ry havana malala raha hiteny zao hoe andao tsika ho any amin'ny boîte de nuit de zay indray ny tsara. Zay indray mahazo j'adore j'aime amin'ny olona. Mahazo réaction be be fa raha hiteny hoe andao tsika ho any an-danitra. De ohatry ny olona miteny ratsy ako sanatria. Ny olona mivavaka izany tokony olona maty eo ty fa mahavariana fa hitsoahan'ny olona. Tsy maninona nefa zany. Rehefa nifadianantsika tamin'ny herinandro. De mety betsaka nareo tany atokantrano tany. Mety misy teto anabavy Jehova volombelona. Hoe izy mifadianana de omeny olona tsiny fa inona any zany mifadianana fa hoany. Inona indray zao dikan'io?
de aninona ndray zany zao rinan'io za moa anatin'izany mahazo tsiny ihany koa hoe zako mitarika anareo fadianina sy manao zavatra oatra zany fa tsy maninona ihany koa nefa zay tsy tsy olana amiko mihitsy zay fa zao riavana malala rehefa ao arindrinao reo leo ahita ary mahafinaritra avy jona vavolombelona le alabavy anankiray eto amitsika zay fa za mivadina izy io rehefa za mivadina izy io de izy zany tsy de hoe minona tsy mino fa izy koa zay mahita mivadina mivavaka eo foana de avelany aloha avela mivavaka fa izy azoko antoka fa mijery lavitra iny hoe inona mba tena vokatry ny fivavahany ty vehivavy ty nahafinaritra be anany eny tamin'ny farany fivadikanina tonga de nisy valibavaka anina moa tsisy ny valy de ozy izy le vadiny tena mahery be le vavakareo tena tsara be zany vavakareo zany a satria maninona satria misy vokany azo tsapaitanana ianao tsy resaka no andresenao lahatra olona ny olona manenjika anao a tsy resaka ny andresenao lahatra an'ireo fa raha resaka resin'ireo ianao fa ny andreo resaka ny be de be fa ny anao tsy resaka fa ny anao ny vokatra be de be kely olona nyfadianina atao amin'ny baiboly e fa tsy resaka nataony mangingina anao fivadikanina fa tao ambadika fivadikanina nisy valombavaka nisy vokany ngeza hoe ino no miteny le vokatra iny ny tokony hiteny amin'ny vady aman-janaka ao ny fadianina anao tamin'ny herinandro de vady aman-janaka reo manomboka hita hoay ohatra misy zavatra miova hoay orineny ohatra ny tain'Andriamanitra de tenenao am'zay io ny valiny io ny vokany Estera amaky ten'Andriamanitra kely tsika io a tsy zavatra taotao foana zany Estera rehefa nivavaka Estera nisy olana be Estera saika ho aringana ny Jiosy fa tonga de nidirany Estera fivadikanina telo andro ohatry nataotsika mihitsy any amin'ny Estera toko fa efatra zany andiny fa 5 Estera toko fa efatra andiny fa 5 ijery ny vokatry fivadikanina tsika vetivety a alleluia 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 ijery ny vokatry fivadikanina tsika Estera toko fa efatra andiny fa 5 de nampitondra valy no any Mordekay indray Estera ka nanao hoe mandehana ary volony Jiosy rehetra hita ao Sosana ary mifadianina no ny amiko ary aza mihinana na misotro atelona na andro na alina de oso nataotsika mihitsy zany ary zasy ny ankizy vaviko ifaty toy zany koa ary am'izany nidirako amin'ny mpanjaka na de tsaraka ny lalàna aza ko raha tahiny maty a de maty de lasa Mordekay ka nanao raka zay nytenin'ny Estera de mifadianina ny mifadianina de zao risika ihany io miditra risika ianao ohatra ny Estera niditra risika misy risika zany tao hoe raha maty a de maty satria izy mantsy raha vo miditra ao amin'ny mpanjaka nefa tsy natsona de tonga de tapahana ny lohany raha vo miditra ao amin'ny mpanjaka ny vadiny ka tsy tendreny amin'ny teny-bolamena de fahafatesana ny ao ambadika zay fa zao mbola tsy fotoana tokony hidirany Estera fa poritra de poritra Estera satria oringana ny Jiosy raha vo tsy tafaresaka mahita fiteona ndray amin'ny mpanjaka izy lasa izy ny fadianina risika zany a zany ao anatin'io fivadikanina io zany ianao a mamono an'io risika io ao anatin'io fivadikanina io ianao a no mampitombo ny tapahafahana alleloia ao anatin'io fivadikanina io ianao riavana malala ao ianao ny tena mametraka alleloia hoe tsy maty zany a ny alohavana fivadikanina riavana malala de avy eo am'izay sa irisika n'io zavatra io lasa am'izay izy mifadiana fa jerenao ny valiny andiny Estera toko fa 5 ary no tamin'ny andro fahatelo de ny akanjo fiandrianana Estera ka nitsangana eo ianao zany vita fifadikanina ianao fa ampiakanjon'Andriamanitra akanjo fiandrianana ianao ao arinany fifadikanina ianao miakanjo fiandrianan'Andriamanitra tavoninahitra feno fahefana za mihy fa narehetrehitra eo tamin'ny terinandro ty tsy misy ninona nanakatsakana ny dianareo fa lalana misokatra za va volombelony zany za sy ny ankonako alleloia lalana misokatra satria maninona vita ny fivadikanina ny kanjo fiandrianana Estera tsangana teo akianja anatiny tamin'ny tranon'ny mpanjaka de teo alohan'ny tranon'ny mpanjaka eo le risika ngezabe natahorana tonga de sandry seho
eo zany ianao na fahafatesana na fahavelomana ary matetika nefa de fahafatesana zay tonga eo satria tsy natsona akory ianao tsy natsony ny mpanjaka akory ianao raha tsy tendren'ny mpanjaka ny tebolamena eo ianao raha sy tondrony amin'ny teny de tonga de miaramila makanao a de alefanao to de tapahana ny lohanao tsisy akijery tare hoe esy tera tsara tare io a esy tera vadiko io a tsisy an'izany fa ny olona avy mifady anina tafy akanjo fiandrianana tonga de lasa azany teny taminareo efa vita ny fifandikana hoe zao a vita ny fifadiana mandehana am'izay ataovy zay azo ny tananao atao za mierikerika foana za matahotra fa rehefa faravarana misokatra oanareo de hidira fa nareo namoan'Andriamanitra io tanaty fifadikanana halleloia misy fanapa-kevitra tokony raisinareo menakavy aoriana fifadikanana zay tonga anatin'ny sainao zay sokafan'Andriamanitra amreo tonga de hidira fa ianao nanokafanareo Estera tonga de lasa vita ny fifadikanana ka eto zany nijereko izy Estera namaty anavelona halleloia de nitsangana teo izy ary mpanjaka niperaka teo ambony seza fiandranany fanjakana teo andabo tandrify ny favadiny trano ary no hitany mpanjaka fa indro Estera vadiny mpanjaka nitsangana teo kianja de nahita azy teo masina izy de nahita fity teo masina izy halleloia nahita fity teo masiny mpanjaka tonga de raraka ny mpanjaka rehefa namalala matetisika rehefa mifady anina mahihi kely ohatry ny abakoka kely ohatry ny kozakozatina kely zay tsika rehefa vita fifadikana ohatry ny ratsiratsy kely zay ny vatanao ny ratsiratsy kely ny takolakao somary ny enahena kely tsotra ny ranabavy itody sy ranabavy ama mantsy ianao fa ny kely nananana satria avy mifady ana telo andro sy de tenao anatin'le tena endrikao io fa zao rehefa namalala ny tena herinao tsy eo amin'ny endriky ivelanao fa ao amin'ny ara-panahanao ao rehefa ao ianao mahita fity amin'Andriamanitra tafy an'le akanjo fiandrianana tafian'Andriamanitra ny vonahany iza ny mpanjaka tsy ho raraka eo anoloanao alleloia de nahita fity de nitondrony tamin'ny tembolamena de nikasian'le tembolamena de ozy ny mpanjaka inona ny angatahanao re Estera fa raha tena tsasaka amin'ny fanjakana azy ameko anao halleloia inona zany ravana inona ny ao ambadiky zany vokatry ny fifadikanana zany ao anatin'ny baiboly tsy nisy fifadikanana tsy nisy vokany zany na de ray azy misy an'izany Ninive tanàna fantatsika tsara Ninive halleloia efa eo ho ravana amin'ny tena marina de tokony tanàna dimy zany no ravan'ny afo averiko aminao foana Sodoma Gomora Adma de Zeboima reo tanàna efatra mantsy niara lavon'ny afo reo miara levon'ny afo fa tokony ampy Ninive nge revana tokony naringan'Andriamanitra ary fandringanana farany akaikindreo amin'Andriamanitra de afo fa zao rehefa nitoriana teny de volasany ten'Andriamanitra fa reny ny mpanjaka zany de teneniny adaolo ny olona andao andaotsika nanala akanjo boninahany izy de lasa izy naninona nikatsaka n'lay akanjo mpiandrianana nomenany Estera atao anaty fifadikanana ny akanjo mampanjaka azy nasoritry lasa am'izay izy niandry tena nandeha nifady anina de inona moa nivokatry zany andiny fafolo amin'ny Jona toko fatelo andiny fafolo ary rehefa hitan'Andriamanitra ny nataondreo de alany tamy lalandratsiny de nanenina izy tamin'ny loza zay nikanamely izy azy ka tsy nataony zany ny atao vokatra ny fifadikanana misy aminareo reo iny fifadikanana iny nanavotra anareo iny fifadikanana iny nareo de olona mety efa voaringana nareo de mety efa nisy zavatra niseho taminareo mety misy olona mety naneky anisy ratsy anareo nitevolo neky anisy ratsy anareo rehefa namalala fa atao anatin'ny fifadikanana iny nahita fity tanatry an'Andriamanitra de niova ny lalana halleloia de nanova ny lalatsika rehetrarehetra ny fifadikanana iny Josafata nge tenekona tsy amaky ten'Andriamanitra tsony sika any tantara faharoany efa tsy hitany tsony zay atao fa inona ny natapavoany tamin'io inona natapavoany tamin'io ady io fifadikanana ka fahavalo zay natahorany efa tsisy ninona azo natao tsony ry avana malala halleloia hitan'izay natao azy satria ny Andriamanitra no namotsamotsana ny fahavalo ny tao arinan'inona taorinan'ny fifadikanana ary ny lehibe indrindra tam'izany Iana voamalitsika ndresaka ny Iana namany Samuela
ilay izy indro iza le vehivavy nitsangana teto aminao nitondra zazakely fifadikanina no natonga an'izany ravana malala aza tena aminao androany fa ny fiainan'ny Joba fifadikanina ela de ela ary fifadikanina niaritra taminaina ny fiainan'ny Joba zao ravana malala taony safotofoto araka teko hoe ny olona rehetra niova hevitra momba an'Andriamanitra sy Joba daholo taloha ny olona nahita Joba tena araka ny fon'Andriamanitra le mivavaka io le lamataotran'Andriamanitra mpanompon'Andriamanitra tsy misy ohatran'io fa niova ny hevitry ny olona rehefa nandalo ady Joba nandalo fizantoetra zao de niova ny eritreritry ny olona tsy zay le izy manaka tonga ny Joba toko faharoa amby efapolo zay ampaherezako anao amity androany ity ny teny farany nataony Joba sy ny nanomezan'Andriamanitra azy fiadanana indray eto zany ry havana ny valin'ny fanontaniana ny foamaofao tao anatin'ny toko raiky amby efapolo izay nampisafotofoto nampiovaova hevitra ny fiainan'ny Joba niova ny tontolon'ny Joba niova ny zavatra teo ampelantanany niova ny tontolon'ny ainany fa niova hevitra koa ny olona nanodidina azy hoe ôry Joba miala amin'ny fivavahana io ianao potika amin'io ianao mety misy olona miteny anao misy olona tsy tena ananjy nareo de very miaraka amin'ny pastera tsy pastera io kory za io zany mahaverika moa zany zao no mandeha fahamasinana mahavery zany zao mandeha fahamarinana de mahavery zany zao no mitandrina zay mba asian'Andriamanitra ino ty tandremana zao tsika hiatrika pasika tsika tsy ho ela alleloia mianatsika tany ny datin'ny pasika fa am'ty volana ty tsika hiatrika pasika de misy koa olona miteny fa zay mitandrina ny pasika moa de veriny amin'ny elo andaotsika hitandrina pasika fa tsika ho any an-danitra alleloia fa ny famaofao tao famaofao ngeravana famaofao atao ady hevitra tsy ady hevitra ngeravana atao hoe inona tena zava-marina fa raha hatreto aloha Joba mifahitana anao tena noty ianao te meloka ianao hoy izy Joba hoe andiny voalohany amin'ny Joba toko faharoa amby efapolo vavaky Joba ndresaka tamin'ny Joba zao ny tenen'ny Joba ry havana tamin'Andriamanitra fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra ary tsy azo ferana ny fisainanao any amin'ny faraparany any tsy haiko ianao ry havana raha mahavita toko raiky amby efapolo zany amin'ny fiainana ohatran'ny Joba raha ny fiainanao no sorata fa mety netsika mety le tapany hoe andiny anakiray de tapany fa tsisy tapany be kory ary de efa kivotsika fa ny Joba ry havana malala ny safotofoto tao anatin'ny toko raiky amby efapolo tao amin'ny fiainany fa ny olon'Andriamanitra rehefa omen'Andriamanitra hery de mandalo fotsiny toko raiky amby efapolo fa izy mbola mijanona eo ary izy mbola miteny amin'ny farany teto de Joba no miteny nangina ny olona ary raha de teny aminao fa ny tompony teny farany de ianao sy ny Andriamanitra ao ianao sy ny Andriamanitra ao betsaka mety olona manenjika anao fa zao fotsiny ampaherezako anao ny Andriamanitra ao tompony teny farany misy ira mahafinaritra anay zay rehefa mba mivavaka zay rehefa anaty commencement de alefako foana izy io matetika mahafinaritra be anao mihitsy zay tononkir zay nao izy Andriamanitra mafonjy ianao Andriamanitra tena mavesatra ianao Andriamanitra tena mahery be mihitsy ianao na ny elefanta na ny liona anao izy atelonao fotsiny raha mitady any elingelinanay teny zavatra be da be izy fa zao izy ny tena mahafinaritra amin'le tononkira zany zao izy ianao Andriamanitra ianao rery am'ireo Andriamanitra rehetra eo ny tsy mandaingy fa zay teneninao de tanterahanao halleloia ianao ny tompony teny farany izy le tononkira mbola hoavy tena izarako anareo zany tononkira mahafinaritra zany izy zany amin'ny teny anglisy moa izy io sady amin'ny teny afrikana azo ary havana malala ninona mandeha eo ny toko raiky amby efapolo amin'ny fiainanao fa raha miorina tsara ianao raha miorina tsara ianao halleloia de ny tompony teny farany de tsy iza fa ianao sy ny Andriamanitra miteny am'izay Joba fantatry fa hainao avokoa ny zavatra rehetra ary tsy azo ferana ny fisainanao iza ny mahatakona ny fisainanao amin'ny tsy fahalalana ko de nilaza zay tsy fantatro de zavava mahagaga loatra izay tsy takatry ny saiko ny fona aminao mienofa hiteny antany anao ka ampafantaro fa fandrenesan'ny sofina ihany ny andrenesako anao fa ankehitriny zao kosa de ny masoko no mahitanao
ko de miaiky sy mibebaka eto amin'ny vovoka sy ny lavenona. Halleloia. Eritreretinao na i Joba efa tsy niala tamin'Andriamanitra. Fa ny tenin'ny Joba farany andriavana malala tsy iza ngeravana nametsiny an'Andriamanitra. Fa Elifaza de i Zoara de Bildada de Elio ireo olona nresaka am de nivaditra no nametsiny an Joba tamin'ny Andriamanitra. Ny tena marina tsy Joba ny tokony hibebaka. Fa lehilahy marina sady nahitsy ny lehilahy tahaka izany andriavana malala. Na de efa hitan'izao azy tsy hitako nge zay fahadisoko ozy Joba e. Fa mbola nibebaka ihany Joba Andriamanitra. Za mibebaka raha misy tsy nety. Hatram'izay ozy izy sofoka amin'Andrianao. Ankehitriny tena hitako. Masoko mahita anao. Ry havana malala ny fahaveloman'ny Joba mbola tonga eo. Halleloia. De raisin'ny Joba fahasoavan'Andriamanitra ngezabe. Joba ry havana tsy napalahelo anazy ny zanany, napalahelo anazy ny arenany, napalahelo azy ny mpanampiny. Fa zao ry havana malala amin'ny Joba rehefa mbola miaina izy. De fatafaty azy Andriamanitra ary zao nge ry havana nresaky ny devoly sy Andriamanitra. Kity daholo zay anazy Andriamanitra miainy ihany. Miainy ihany. Azaky tiana ary devoly a. Asio aretiny izy tsy maninona. Alaheviny arenany tsy maninona zany. Fa tandremo ny ainy a. Ary takatry Joba fa ny aininy mbola eo de Andriamanitra ny mbola nomba azy. Zany de teny aminao androany. Raha ny ainao mbola eo de fantara fa mbola momba anao Andriamanitra. Azo ny tevolim-potena ny zavatra manodidina anao fa ny ainao tsy azo ny tevolim-pitia. Halleloia. Fa zao ry havana malala ny ampahelezako anao androany. Ianao a ninona lalovanao, ninona koa vavan'ny olona sy zavatra tenenin'ny olona momba anao sy ny fivavahanao de ny ataonao de zao. Ny mitohy matoky an'Andriamanitra, ny mitohy mivavaka amin'Andriamanitra. Tsy maninona na de ny olona aza no miteny ratsy anao, ny beba ianao sao de mbola naloto fo tamin'iny olona iny koa ianao. Zany angery havana ny zavatra eto. Hinamory havana ny anomezantsiny any Joba raha reo zavatra rehetra ny lalovan'ireo. Na de atao azy hoe ny monimonina sanatria tamin'Andriamanitra izy. Inona moa ry havana ny tsiny azonao omena amin'ny olona ohatry zao. Misy olona zao ohatra hoe very ny poketra rehetrarehetra nefa izy mpivavaka de monimonina izy zaka tena ohatry de inona ary ny tsiny azonao omena azy. Poketra ny aza very any daholo ny carte bancaire, very ny vola, very ny telefona. Inona ny zavatra azonao tenena hoe ianao hoe ametsiny reny nareo koa de monimonina. Tsy maintsy avelanao eo izy miteny. Fa tamin'izany rehetra zany i Joba de tsy ny monimonina na nanota tamin'Andriamanitra teo imbavany ny tenin'Andriamanitra. Toko 1:7 tsisy afa-tsy zavatra ratsy. Mbola mibebaka aza ny nataony. Mbola mibebaka aza ny nataony. Hoe miaikako mibebaka raha misy tsy nety. Nataoko. Ry havana malala. Tsy hoe ny fadianitsika de manamarina ny tenatsika hoe tsisy ohatry atsika. I Paoly de niteny nampianatra atsika fa na de vitatsika ary zany rehetrarehetra zany de lazao hatrany fa mpanompo tsy mahasoa isika. Inona tena tenena amin'izany? Tehirizo madio sy mahitsy anaty an'Andriamanitra ny lalanao. Aza mieritreritra ho navita zavatra ianao. Ianao zay nifady any io aza mieritreritra hoe tsisy ohatry anahy milamina ny amiko fa zao foana atao mbola hikatsaka anao ndray Andriamanitra. Mbola amboary ndray Andriamanitra. Inona mbola tsy nety eo amin'ny fiainako Andriamanitra eo. Fa za te handroso. Halleloia. Ino de zay? Raisina ny fanampanarina antsika fa ny fivadikanana de fampahoritena. Fa i Joba rehetra tsy nifady anina. Misy fotoana izy tena tsy mihinan-kanina. Misy fotoana izy mihinana kely ihany. Fa na ny sakafony ary tsy miditra amin'ny vavany, tsy miditra amin'ny ainy satria marary mety mararitra anatin'ny tendany sy ny sisa. Feno vahatra ny tapon-doatra ny ampaladia. Mety nisy fanaviana, mety tsy fantatro avy, mangidy ny vava, tsisy mamy ny fiainana. I Joba nge ry havana malala e. Ny fahadianana nandritra ny toko 1:7 tsy fantatro. Fa nampahory ny tenany Joba. Nampahory tsy nampahory tena fa napahoriana mihitsy izy. Ory. Isika nge ry havana raha nifady anina e. Tsy hoe tsika nge ry havana ory be takinao fa nampahory tena. Tsika mihitsy no mifidy. Za mino fa ianao nifady anina telo andreo tsy hoe tsy nisy narotsaka. Fa ianao mihitsy no mifidy hoe za tsy hihinan-kanina fa za hitady an'Andriamanitra. Zay le fampahori tena. Ianao mihitsy zany no nifidy ny ampahory ny tenanao.
fa i Job efa napahoriana raha teo. Raha tsika ifady amina telo andro tsy afaka mirehireo anatrany Job ny Job toko 1:7 ny fady napahory tena ry havana malala napahoriana ny tenany mbola ny bebaka ihany izy Andriamanitra fona aminao aho meno fahiteny ahy halleluja fa ty ny tena zavatra mahafinaritra be ty. Andiny 7 ary rehefa vorazan'i Jehova tamin'ny Joba izany teny zany de hoy izy tamin'ny Elifaza andiny 7 de hoy koa izy tamin'ny Elifaza Temanita mirehitra aminao sy ny sakaizanao ro lany fa tezerako satria tsy mba marina tahaka ny filazan'ny Joba mpanompoky ny filazanareo ahy. Halleluja. Teo zany Andriamanitra vao namoaka ny fomba fijeriny ireo adevitra ato anatin'ny toko 1:7. Misy fotoantsika averan'Andriamanitra miteny mitenyntsika miteny ny fahavalontsika mitenyntsika miteny ny mpanenjikatsika miteny ny vadintsika mivadinareo moa zany fa nenay vadinay miara-mivavaka aminay miteny ny vadinareo sy ny havanareo sy ny sisa misy fifamalina ao a misy adevitra ao a mbola tsy miteny aloha Andriamanitra ozy ny olona mpieno ny olona le tsy miadevitra mihaino fotsiny ohatrany samy manana ny marina nareo vitsy mikitran'ireo ozy ny olona itsikitsika tsy mandihy foana fa ao raha ianao loha aza de manamary tena loatra ianao raha larado a ianao koa aza de manenjika azy loatra ianao raha nababy a ohatra tsy taze marina raha olombelona ny anelanelana tsy marina koa iny olona iny fa Andriamanitra mijery ao anatin'ny zany Andriamanitra mijery ianao ao anatin'ny reny ary vao mafaly ny teneniko anao androandry fa manana ny fomba fijeriny aminao Andriamanitra. Ny teny Andriamanitra nitodika tany amin'ny Elifaza izay olona tonga teo anisan'ny nametsiny any Job. Haneka mpianatra any Job endrika hafa an'Andriamanitra. Seky teny tamin'ny Job hoe ianao ngena mivavaka azy ny alan'Andriamanitra ianao. Seky mpianatra any Job izy fa Andriamanitra miova ny Andriamanitra afaka mitanao izy ary afaka mono anao. Seky ampiova ny fahitany Job azy rehefa namalala ity Elifaza ity seky andresy lahatra miteny miala amin'ny fomba fanompoana an'Andriamanitra io fa tsy mahatafavoaka ny fiainanao fa jeretiny efa ranao. Ay tao ambadika zany Andriamanitra mijery akaiky ary za mino fa nareo jeren'Andriamanitra akaiky hitan'Andriamanitra jeren'Andriamanitra akaiky. Halleluja. Io adiadinao aman'olona io adiady hevitrao aman'olona ary za hiteny aminao androandry ny anaran'i Jesosy fa Andriamanitra ametraka amoaka ny didi-pitsarany Andriamanitra ny fomba fahitany. Eritreritry telo lareto fa manana ny rariny manana ny marina satria manino ity ohatrany hoe potika be ny fiainana zareo mety tsara nefa samy mivavaka ry havana malala alaloha Andriamanitra ny teny. Aza maika ianao aza maika kivy aza miaika mihaino feon'olona fa nao Andriamanitra ny teny fa Andriamanitra tsy maintsy miteny. Halleluja. Teny amin'izay Andriamanitra tsy napozin'ny olona ao. Ianao izy mahatsy ny Elifaza ianao tsy mba marina tahaka ny filazan'ny Job mpanompoko ny filazanareo nareo mitory teny fiza miteny anareo an'izany. Iza no miteny anareo fa tsy mety ny fanompony Job. Iza miteny anareo fa mandeha amin'ny lalan'ny tsy fahamarinana Job. Iza no miteny anareo ny amin'ny tokony alany amin'izany fahamasinana sy fahamarinana sy fahatokinana Andriamanitra zany. Diso tsy nieritreritry no diso fa diso tsy olona telo lala efadary avana malala no miray feo ka ho diso ny anankiray. Fa Andriamanitra afaka manana marina na de ianao reny ara sisa. Za ty teny aminao manomboka androany ianao hatram'izay ianao mijery de zay alehan'ny maro ny alehanao zay hevitry ny maro ny hevitrao de tsy samy joro amin'ny hevitrao mihitsy ianao. Fozany hoe ny olona rehetra ve te adala ry havana malala telo lahy manam-pahendrena
Elifaza de Bildada de Zofara. Telo la avolavo manam-pahendreny reo tonga manokana averina ny sainy Joba, ampahery any Joba amin'ny alana teny pahendreny. Tsy misy endry afa-tsy Andriamanitra, ary tsy misy afaka manome ny ranony afa-tsy Andriamanitra. Zao foana ny anoteniko ary mbola teneniko anao foana amin'ny androko sisa rehetra ty. Miazakazay ianao, fazakazaka zao ataontsika zao, fanahy ianao rery sisa miazakazaka. Mety olona 100 nareo miara-miazakazaka, mijanona ny 50, mierikerika ny ambiny hoe ohatra mijanona ny sasany dia mijanona ny 520, reraka ny 20, reraka ny 10, 7 sisinareo mihitsana tsikelikely. Fa raha mety misy miteny misy tapitra ny azakazaka, fa ianao toizy foana ny azakazaka, toizy foana. Na ianao rery aza sisa, azon'Andriamanitra momba anao ianao rery. Zany tenin'Andriamanitra, nareo sisy diso ka. Tsy le zavatra rehetra ny teninareo teo no fomba tokony ahitanareo, fa io ny tenenin'ny olona io. Halleluja. Nanaran'i Jesosy a. Mitodika manokana misy olona eto mandalo ady be izy a. Na mampiry an'izany olona zany, ady ara-panahy. Fikiro Andriamanitra. Fa i Joba tsy ady ara-panahy fotsiny fa ara-nofo, ara-tsosialy, ara-pahasalamana ny ady tamin'izany Joba ry havana malala. Ary mihoatra lavitra noho ny fifadikanana nataon'i Joba ry havana malala. Ny fifadikanana faratapony, fahoriana faratapony. Fa misy Andriamanitra ao ambony ao, manana ny teny farany io Andriamanitra. Ary manana ny teny tokana, halleluja. Na merariny any Joba. Na merariny any Joba. Teo anatrehan'ny olona zay efa tsisy rariny ho any Joba tso. Hatramin'ny vady tefomandriny ao an-trano. Anaraka anao tsy aditra, na ho soa, na ho ratsy, na anakarena, na mahantra, inavy ny voady atao rehefa hivady ny olona. Ny fitiavako anao dia tahaka an'ity peratra ity, boribory tsy misy fetrany a. Raha mahantra ianao dia miara mahantra aminao a, manakarena ianao dia miara manakarentsika, ity anao na salama na mahantra, na salama na marary sy ny sisa sy ny sisa. Lamban'akoho, faty nisarahana, tsy misy tahaka anao, ela loatra ny tedavako anao. Zany natomona amin'ny kalo eny apita, voro malala kalopena. Tsy zay tsy teneninao. Fa zao, halleluja. Misy anankiray tsy miova ny teniny ao ambadimbadika ao. Na inona toerana nisy anao. Na toky raiky amby 700 amin'ile tsy mety ny fiainanao talohan'io. Misy Andriamanitra tsy miova ny fahitany anao. Ary hitany lalana nalenao. Mahafinaritra le hira teo, hitany nofinofinao. Hitany ny adinao. Hitany ny fanorinao. Hitany ny zavatra mampitepitepo ny fonao io ry havana malala. Teo masom-bahoaka nanomezany rariny any Joba. Ary ny tena nafinaritra dia zao andiny vavana. Koa ankehitriny maka vatotromba lafito, sondro lafito anareo, ary makanesa ao amin'ny Joba mpanompoko. Dia manatena fanatitra hodorana ho anareo, ary Joba mpanompoko ny fona ho anareo. Fa izy no akasitrahako. Fandrao maly anareo araka ny fahadalanareo, sady tsy marina tahaka filazan'ny Joba mpanompoko ny filazanareo. Teto zany ry havana malala. Mahafinaritra ao rehefa Andriamanitra ny atsibadika fiainana. Teto ngery avandre olo reto tonga ampianatra baiboly, tonga ampianatra fiarahana amin'Andriamanitra, tonga ampahery any Joba. Amin'ny alalan'ny zavatra zany aminy, ny olona rehefa mampahery, dia mazava ho azy izy mahery. Ny olona rehefa ampaherezina, dia mazava ho azy mila ampaherezina izy, tsy misy hery izy. Reto olo reto tonga teo a, nieritreritra anazy ho zavatra, nieritreritra anazy ho olona. Zao ny tenenin'Andriamanitra. Anao fanatitra. Ary Joba mihitsy, i Joba nieritreretinareo, i Joba eritreretinareo fa tsy mety io ny fomba fanompony. I Joba eritreretinareo io hoe olona fanatika be io. Io mihitsy nivavaka ho anareo eto. Io ihany ny akasitrahako, dia io ny vadika. Dia io ny ifona ho anareo. Ry havana malala, hitanao nareo a. Ianareo enjehan'ny vadinareo, enjehan'ny havanareo, mitandrina fahamarinana, mitandrina fahamasinana. Betsaka taminareo no mifadianana dia nomen'olona tsiny fa ngatsy maintsy miditra amin'izany. Dia inona ny vokatra zany? Mialohan'ny ahitan'ireo vokatra zany, dia ireo aloha ianao ny fona ho an'ireo. Halleluja.
ianao ny fona ho an'ireo ny fifonanao ihany no eken'andriamanitra ho an'ireo ianao zava-netsika andreny olona reny aza tezitra amina ianao ary mbola men'andriamanitra didy ny adidinao nge hifona ho an'ireo ary ny fifonanao ihany no henon'andriamanitra tenako anao misy ohatr' zany misy olona nanenjika be anay tamin'izao fivavahana zao taloha tena nanenjika tena ny oatra ny fanenjehany fa zao ry avana malala tonga ny fotoana naharary mafy olo io fa zay mivady nanatitra azy tany amin'ny hôpitaly alohan'ny trano bloky mbola mampion'ino no mivavaka ho azy mivavaka ho azy nefa olona nanenjika le fivavahany mazonao tsaina ve zany hoe itsova zany tenenao tsy mety ho io ino zao fanompono an'andriamanitra hoe tsy zao angeno izy fa iny ihany avy eo no mivavaka ho azy alleloia tsy maninona ianao raha lazain'ny olona hoe fanatike tsy maninona ianao raha lazain'ny olona hoe secte tsy maninona zany tsy nitenin'ny olona renotsika avy tena misy olona mihitsy tena miteniteny zavatra mihoatra fa zao tsy maninona zany nen jesosy ariavana opa nen jesosy ariavana tena fandrozonana mihitsy avy amin'ny faritsy eo tsy onan'izany ny anjaranao dia tsotra mimany ianao hivavaka ho andreo fa ijova ny vavaka ho andreo olo reo jova mbola anatin'ny olana io matsy jova zao mbola eo anatin'ilay ady izy tao anatin'lay ady jova vavao andreo ianao ihany nenoko vavaka inona riavana ny zava-dehibe fa tsy ianao henon'andriamanitra vavaka hoe ny vavaka ao misandratra de henin'andriamanitra ianao miteny tsy ren'ny olona tsy olana zany fa ianao vao miteny de ren'andriamanitra ny vavaka ao ny andrasan'andriamanitra hitahin'andriamanitra andreo olona reo seka naringan'andriamanitra izy telo mirahalahy seka naringan'andriamanitra satria tezitra andriamanitra fa ny vina ny zavatra nytoriny fa ijoba le nenjehana sy joba le naratsina joba le nakiviny ny vavaka joba mitovy anatren'andriamanitra inona zava-dehibe aminao henon'ny olona ny feonao sa henon'andriamanitra za raha nadara tsisy miheno mihitsy za tsisy miteny mihitsy za ohatra miteny fanatatrano de aza miteny tsony ianao fa avy fotoana sen'andriamanitra miteny ianao de andriamanitra miheno anao ary miankina aminao ny fiainan'ireo olona reo ary avana malala ny olona manenjika atsika amin'ny fivavahana de tadidio fa aorinao isika ihany no iankina ny fiainan'ireo olo reo vavaka avy aminao ange tsy andriganan'andriamanitra nreny vavaka avy amintsika nge ravana za nge ravana malala nisy fotoana nytoriteny tena nalakely laisina lehilahy ngezabe zay amin'ny vozina akanjo koa nika meny totondry fa za tena iko anao possible ny olo iny niala teo maty tratra ny accident na tsy fantatro zay nahazo azy tany fa mbola vavaka avy aminay hoe mamelany herin'ny andriamanitra mifonjay ho an'iny olona iny mbola hitahin'andriamanitra n'iny olona iny tsy maty hatram'izao tsy haiko moa zay izy na maty tsy haiko tso zay misy azy fa za fotsiny mino fa andriamanitra koa tsy mamonomono isaky zay misy matsiaro zany mato zay tena efa nielan'andriamanitra nenina ianao zay tsika tsy hoe va misy olona mandray vozina akazy de hoe maty iny rariva elan'andriamanitra nenina halleloia maherezy ianao ary ny zavatra tena nafinaritra de zao ary jehova napody ary nandeha ny faza te manita sy bildada so hita zao farana manita ka nanao araky zay nadiny jehova ary jehova nakasitraka any jehova itretinao izy telo lahy tonga nandeha nitondra lefa natitra fa volaza ten'andriamanitra ary jehova tsy eo nakasitraka azy telo lahy nakasitraka an'izy nakasitraka any jehova ianao very havana nandalo an'izany rehetrarehetra zany de mbola ho any amin'olona ny fankasitrahana tsy matiantoka very havana ianao ny fadianina zao ianao tetitelo andro de fankasitrahan'olona very havana ny fankasitrahan'ny olona very havana azavady ny fankasitrahan'andriamanitra de mbola ho any amin'ny fahavalonao nefa jerety ianao maina ny molotra inona tsy tao anatin'izany zavatra rehetra ary havana malala verina tany amin'ny jehova fankasitrahana mba hiverinany aminao ne ny fankasitrahana rehetra an'andriamanitra aza malahelo anao ka andriamanitra hanolotra an'ireny zavatra rehetra eny andiny faraiky amby folo andiny fafolo ary jehova napody ny fiadanan'i jehova raha nivavaka ho an'ny sakaizana izy ka de nome azy indrotoraka zay nanany fahiny teto zany jehova varina nivavaka ho an'ny le olona reo andriamanitra naninona namerina tam'lohan'ny fiainan'i jehova namerina tam'lohany ianao aza manozina zay manozina anao aza manenjika zay manenjika anao mivavao an'zay manenjika anareo ary vavanareo aza omeo rano fa amin'ny alalan'iny no nanaovan'andriamanitra apodin'andriamanitra ny fiadananao
nanomboka teo am'izay etsika zay le apa na ferin'andriamanitra tam'lohan'ny fiainanjoba ary andiny faraika amby roapolo de volaza tena rany fa nomeny indro eny indro toraka zany hoe ny zavatra rehetra nomeny joba potika teo amy joba no soloan'andriamanitra avy ro eny avokoa ianao io a mety misy zavatra na de ataoko hoe fiarahanao amin'andriamanitra io fotsiny azy misy zavatra niala teo aminao zany e tena teninao fa na de ny fitiavany ny ankonanao anao ary mety niala taminao fa io averin'andriamanitra avy ro eny io ary zavatra mahafinaritra zao andiny faraika amby folo ijao mangeravana nanana rahalahy na nanabavy fa rendrehetra eny tsisy hita tao amin'ny tantara toko tao amin'ny raika toko raiky amby efapolo tsisy any zany tonga teo mety efa tsy nidiran'ny fianakaviana mihitsy ny tokantranonao noho ninona no ny fanarahanao an'andriamanitra misy fotoana ianao mandalo fanefena mandalo an'izao fizaham-petra zao tsy idiran'ny olona hatramin'ny tokantranonao fa teto adiny fa raiky amby roapolo raiky amby folo rehefa andriamanitra ny amerina amin'ny lohan'ny fiainanao de verina amin'ny lohan'ny rehetrarehetra andiny fa raiky amby folo de avy ny rahalahy rehetra sy ny anabavy rehetra ary ny olona rehetra zay fantany fa iny ka nakao aminy ary niara-ninana taminy tao an-tranony ary tsapalahelo sady nampionina azy no ny fahoriany rehetra izay efa nahatra ny Jehova taminy ary samy nanome azy vakim-bola iray avy sikafom-bola mena ray avy izy reny zao zany ravana malala teto angeravany any amin'ny farany any ny olona vo hitsapalahelo ny olona efa nafantatra ny zavatra nahazo any Jehova fa tao anatin'ny toko raiky amby efapolo tsy nisy tonga teo tsy nisy tonga teo fa rehefa tonga ny fotoana ameren'andriamanitra anao amin'ny laoniny feno olona hipoka tao an-tranon'izao teo vao nanara loatra namangy teo vao nanara loatra napahery teo vao nanara loatra nitondra vakim-bola nitondra ino izy ty nitondra fitahina nitondra fahasoavana nanao tsy paipaika nanatitra fitahina teo amin'ny fiainan-Jehova tam'izany fotoana zany ianao a aorinany fivadikanina ny anaran'i Jesosy ho averin'andriamanitra aminao ane ny zavatra rehetra ho averin'andriamanitra aminao ane ny fankatoavana ho averin'andriamanitra aminao ane ny fifankatiavanao aman'olona ho averin'andriamanitra aminao mety misy taminao fa nilatsaka tanteraka mihitsy mety taontaon fiantsonanao na ajain'olona fa nilatsaka tanteraka mihitsy tsisy nitra ho any tokantranonao tsy nitsinona tsonao teo an'lohan'ny fianakaviana sy ny namana natsaka izy amin'ny anaran'i Jesosy mijoro ianao andriamanitra rehefa manome rariny tsy ho anolohan'ny olona nanenjika anao ny mpiara-mivavaka aminao fa hatramin'ny fianakavianao ny namanao sy ndrindra tonga tao an-tranony daholo nitondra fitahina nitondra fahasoavana fa zao andiny faharoa amby folo tsy ny fitahina avy am'ireny nampanankarenan'i Joba fa iny endrika nataon'andriamanitra fotsiny napahitana fa miverina amin'ny lohan'ny fiainan'i Joba efa olona efa mahate ho tia am'izay ny fiainan'i Joba efa olona tokantrano mahate hiditra am'izay ny tokantranon'i Joba efa olona mahate hifampikasokasoka am'izay ny fiainan'i Joba fa tsy ohatran'le teo toke Joba mety lazainy olona mihitsy misy oziny aza mikasikasika any Joba aza mifampiaraba amin'ny Joba aza mifandretanana amin'iny fa misy oziny iny ifindran'ny aretiny io ifindran'ny abokany io ry havana ifindran'ny vay tao arinany zany zavatra rehetrany tao arinany zany fahoritenany iainan'i Joba zany akoho mitsodrananao rany lasa ny herinandro zay fivadikanina za mifa fa nanomboka nahita ianao alleloia zay koa nahita alleloia tena nahita fa itsy mijanona eo ho feno hipoka am'izay ny tranao feno fifaliana mahate ho tiany olona ianao ho tonga ao aminao daholo ny avy any amin'ny lavalino sy ny zanakapelezana rehetra reny fianakaviana sy namana tsy hitanao hatram'izay ho tonga eo aminao ary ho fahasoavana sy fitahinao anao ary ny tena marina ary Jehova ny tany hafarany Joba mihoatra noho ny voalohany zany hoe rehefa koa tianao tokoa de ny ramevan'i Joba 500 lasa 1000 avy ro eny ary ny tena zava-nahafinaritra de zao rendrerehetra mbola teo ihany fa le zanaka zay tena maminy Joba izay potika tao anatin'ny ray mpimaso naverin'Andriamanitra nalanjanaka 7 lahy sy 7 vavy izy 7 lahy sy vavy telo azafady ny anarany zoky natao hoe Jemima zany de voromailala fotsifotsy zany ohatry ny colombe zany Jemima manana hevin-geza be zany ary ny anankiray ny ataony hoe Kezia anarana hazo a mamoa zavatra manitra be fanaovana reny episy amin'ny sakafo reny zany sy kerena aboka ary tsy nisy vehivavy tsara tare tahaka ny zanaka vavin'i Joba hita tany amin'ny tany rehetra ary niara nomeny indray ny lova tamin'ny anadahana izy
ary mbola velona efapolo amby 100 taona Joba taorinan'izany ka nahita ny zanany lasy ny zanany sy ny zafiny hatramin'ny zafidoaniny azy dia maty Joba efatra rano tratrantitra ka ilany ainana. Ary tiako ampaherezana anao dia izao. Mety nisy fotoana ianao lany fotoana. Tena hitanao mihitsy hoe tena potika, firy taona zany potika fotsiny teo amin'ny fiainako. Tsisy ninona teo amin'ny fiainako. Tena tapitra hatreo ny fiainako, tsy ry havana malala. Andriamanitra rehefa iverina hanangana anao. Raha ohatra hoe 5 taona ny fiainanao potika. Aza mataotra hoe rehefa hanangana io Andriamanitra tsy hanangana an'io herintaona. Mbola 7 amby 100 taona no natsangan'Andriamanitra indray. Mbola niaina ela be tao anatin'ilay fahasoavana, takalon'ilay fahoriany telo. Ny fivaliny fifadikanana 3 andro nataonao, tsy 3 andro, tsy 3 volana, tsy 3 taona. Fa ny androm-piainanao rehetrarehetra nanokanan'Andriamanitra anao. Dia ho fitahiana ianao, dia ianao koa ry havana malala ho fanaka fampisehoam-boninahitra, ho irak'Andriamanitra. Ary amin'ny alalan'ny fijoroanao dia tsy vilivily ny filazantsara. Tena rariny sitsiny mandalo ady ny kristianina. Fa rariny sinitsiny atsangan'Andriamanitra avy eo ihany koa. Halleluia. Ny fiainana zanak'Andriamanitra. Dia maherezy ianao, dia miotaza, dia mijinja. Ny vokatry ny fifadikana, ny vokatry ny fampahoritena, ary na tsy ny fadianina azy ianao ry havana malala, fa noho ny fijoroanao amin'ny fahamarinana, dia mandalo ady ianao, mandalo enzika. Fa zao manana ny heviny io Andriamanitra mijery antsika io. Azakivy ianao. Ny ataonao dia ny mandroso ihany, ny mijory ihany. Dia teny manao na dia hamono azy izy, fa ny Andriamanitra Joba tsy namono azy, fa ny Andriamanitra Joba nakasitraka azy. Voninahitra dia man'Andriamanitra rery ihany. Matoky ava vorenao zay afatra zay havana malala. Dia matoky ava tsy mba olona ho diso fanantenana ianao, ary tsy mba naneny anao zany idiranao amin'ny asa fanomponan'Andriamanitra. Fijoroanao amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Ivavatsika amin'izao fotoana izao, Jesosy misaotra anao zay. Mankasitraka anao zay Jesosy tamin'ity fotoana androany satria voatory teto indray ny afatrao Jesosy. Dia matoky tompo malala fa ny tanam-pahasoavanao dia mitantana anay. Dia matoky tompo malala fa ny tanam-pahasoavanao Andriamanitra dia mikarakara anay. Ny tanam-pahasoavanao Andriamanitra dia momba sy mitantana anay. Matoky Jehovah Andriamanitra fa ianao ampahery ny tsirairay avy, ireo izay tonga nampahoritena, ireo izay mijoro Andriamanitra, miezaka mijoro na dia be ny fanenjehana Jehovah Andriamanitra, miezaka mijoro na dia manakaiky anay, na dia taka ny Elifaza sy Bildada sy Zofara izay na manakaiky tonga ao an-tokantrano azy Andriamanitra no nanenjika ny Joba Jehovah Andriamanitra. Dia Andriamanitra mbola teo foana ianao Jehovah Andriamanitra, nampahery foana ianao Jehovah Andriamanitra, nanome azy herina fa hanitsoro ianao Jehovah Andriamanitra. Mankasitraka tompo Andriamanitra, mankasitraka ny amin'ny fitiavanao Jehovah Andriamanitra. Midera ny anaranao lehibe zay. Zay Andriamanitra mandalo toko 170 mety mandalo ady. Fa ny zavatra hifalianay Andriamanitra dia mbola misy 70 amby 100 taona Jehovah Andriamanitra. Mbola misy ny 70 amby 100 taona navelanao ny aina amin'ny Joba tamin'ny fifaliana, tamina fitahiana avy roa eny no ny teo aloha Jehovah Andriamanitra. Ary zany ny tokonay miaraka aminao. Fa na dia misy fotoana tahaka ny rava ny fiainanay, ny Andriamanitra mahay manonitra, ary ny Andriamanitra manana ny teny farany, ary ny Andriamanitra manome rarino anay. Misaotra Jehovah Andriamanitra, misaotra Jehovah Andriamanitra, misaotra fa tena Andriamanitra mahafinaritra ianao, ary Andriamanitra mitana ny teny nomena ianao, ary Andriamanitra tsy mba mivadika ianao. Misaotra Jehovah Andriamanitra, misaotra Jehovah Andriamanitra ny amin'ny fitiavanao, fa tena tianay tokoa ianao. Dia misaotra ny amin'ny teny zay tsiritra omenao anay Jehovah Andriamanitra, fa fantatro Andriamanitra ho fa miteny aminay foana ianao ary tsy manary anay. Zay rehetra anatin'ny ady Jehovah Andriamanitra, betsaka ny voahenjika amin'izao andro farany izao. Ka ny fahamarinana indray ny lazain'ny olona fa tsy fahamarinana, ary ny tsy fahamarinana tedaviny olona joro fahamarinana. Fa zay Jehovah Andriamanitra hijoro tahaka ny Joba izay. Dia ianao ny angatanay tsara ao anatin'izany. Dia hiakatra foana izay amin'ny zanany fahamarinanao amin'ny fanomponana anao Andriamanitra. Dia matoky somirafy ianao amin'ny rariny anay, ilay Andriamanitra tompony teny farany, ilay Andriamanitra mahery, ilay Andriamanitra tianay. Dia vorisy ny Satana fapitrambaranao, tsy afaka ny hanamelika
anahitaka nanamelohan'ny faza antsao sotra tompoa sotra Jehovandriamanitra makasitraka anao zay Andriamanitra lehibe haleluya Andriamanitra tsara Andriamanitra lehibe amen Andriamanitra vely anao sisotra anao Andriamanitra ianao le miteny dia mahatateraka haleluya sotra raio manompo Andriamanitra velontsika rehefa malala sotra Jehovandriamanitra ianao le miteny dia mahatateraka Andriamanitra velona ny tompontsika to tsisy azo ampitaina aminy haleluya sotra Jesosy ianao Andriamanitra velona tsisy azo nahitakao Andriamanitra velona ho ianao haleluya tsy misy tahaka anao tsisy afaka manao any fiainana tsisy afaka mahakasy anay tahaka anao sotra tompoa amen haleluya teny amin'ny tanimanga teny amin'ny fatona ianao mpanana tanay ianao mpianonay Andriamanitra velona tokana matany aman-danitra haleluya sotra tompo sotra Jehovandriamanitra ataovy tsapandreto olona reto fa Andriamanitra velona ianao ataovy matsapa ny olona eto fa Andriamanitra velona ny tompo reto Andriamanitra mahafinaritsy Andriamanitra mahafonja haleluya sotra tompo ianao tompony teny farany haleluya ary zay teneninao ihany tanteraka teny farany ny Andriamanitra maheno Andriamanitra endry haleluya sotra Jesosy amen amen haleluya amen wa inona rehefa nytenen'Andriamanitra anao zay tenen'ny favaro fa zay tenen'Andriamanitra haleluya tsy miova ianao tsisy azo hoarina aminao ianao no endry amen amen Jehovandriamanitra Andriamanitra lehibe tompony endry Andriamanitra tsy ohatryanao hit'Andriamanitra ngeza be mihitsy miaraka amina fitiavana ngeza be anao mihitsy ao anatin'izany izany haleluya tsy mihaino feon'olona tsolona manomboka no azy fa ny Andriamanitra tompony teny farany sy tsy mandainga nenina amen zay teneniny tanterahany amen riavana malala tany sy ny lanitra aza ny fenondry ny teniny maika fa ny fiainanao ve amen
Amen, Jesosy. Ravana malala ateteny aminao androany. Tena tiako letika ao anatin'ny sainao zany tononkely zany. Fa tena Andriamanitra angeza be miaraka amintsika eto ravana malala. Andriamanitra velona. Andriamanitra tsy mandainga. Ary Andriamanitra manome rariny izay rehetra miaraka aminy. Omen'Andriamanitra anao ny rariny. Aza matahotra ny momba reo manohatra anao reo, aza mijery nisan'ireo, aza mihaino ny feo avoakan'ireo. Fa fantaro fotsiny fa Andriamanitra manana ny teny farany. Ary Andriamanitra mime anao ny rariny. Halleluja. Maherezy anao ambarantsika amin'ny fotoana androany dia ataontsika zany ny fahasoavanao Andriamanitra. Halleluja. Amen. Iaraka itentsika androany ny fahasoavanao mbola natoy izao metraka ny veloma tsirairay avy amintsika rehetrarehetra. Raha pitsoala indray ny fotoanantsika anatin'ny babakafemberana. Samy itentsika androany ny fahasoavanao Andriamanitra. Halleluja. Iza mihotrany amin'ny falebiazana zao nay tsy mendrika anao. Eske akasitraka an'Andriamanitra anatin'izany izany dia atsapa hoe Andriamanitra miandroko sisa zao Andriamanitra. Siza yarako aminao e mbola faraponao. Amen. Jesosy. Fala izao e. Fara izao luto izao e. Tsisy avy aminao e. Tsisy avy kofa avy aminao e. Zay tirona natao andavaky liona faratsangana ujanaka. Amen. Halleluja. Ilakuni fanao tembulani famindrapunao takuni fanutunanao. Amen. Halleluja. Izanutunanao fatisya suwarinao yakini falebiazanao.
Tishaviani kufahaganawe Soletinuna Netawana makiniliuna Fana tangana Ujanaka Amen. Mizuru fola di Azakivia. Passava di mangia non anche un fermo con sulta cruz. Alleluia. E avanti che Enda avy namalala izay ny fotoanantsika teto androany raha mbola sotoka amin'irao lanitra Jesosy dia raha pitsoalintsika eo aneto indray ao anatin'ny vavaka fiambenana manomboka amin'ny 7 ora alina ny fiarahantsika nefa dia mbola mitoy ao amin'ny www.andramakaizao.com www.andramakaizao.com ny Aki radio zany dia misy toloteny isaky ny adiny 3 raha pitso maraina amin'ny fito dia enonao miverinao zao fandarana zao satria misy toloteny isaky ny adiny 3 amin'ny ray amin'ny 4 amin'ny 7 amin'ny folo maraina amin'ny ray amin'ny 4 amin'ny 7 amin'ny folo ora alina dia samy tahin'Andriamanitra samy mahery daholo dia voninahitra ao an'Andriamanitra rerany halleluia amen